News. Arem kaltou farak zetsar. Liquid vaisselle impec, Manon Chawano, ABC News. Mateza tol la Manon Chawano, ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Mateza tol, Manon Chawano, ABC News. Safit ko ny ampiasa bom matsar. Bom matsar vous présente ABC News. Tuklasi tukvavi fali manrusa tukatamsika rechama ni dita kariva ni larbi fa valombropolo ni vula na desembra tona ruombropolo si ruariviti mera bati kareta tupkwa manara kani faita labsa ABC armi safid ni manara kani ABC news amnizau tona fanara tiki ni fanpala lambovau amnyura takaizau ampa lambovau ni sani ni sungada na tamni androanya ni rara politikia bula manamaf ni surumbava mboka. Izay lany tamin'ny anarany RD na Raoly Dinina tamin'ity androany ity fa tsy hitsitsy amin'ireo ministra tsy nahavita ny asany na tsy nahatanteraka na tsy tanteraka izay ilay motion de censure tsekena raha ny filoha no tratra farany amin'ny tsy fahombiazany ministra hoy ny nambarany ity solombavam-bahoaka ity. Makasika ny raharaha fifanolanana ara-tany eny anivon'ny tanin'ny oniversite eny Ankatso eny ny doboka ponjavonjomaika androany ny talenin'ny croix fantatra fa noho ny fitoriany ny olontsotra iray izay voalaza fa manana tany eo amin'ny faritry ny cité universitaire eny Ankatso no antony na nadoboana azy amponjavonjomaika amin'izao fotoana izao rehefa niakatra fampanoavana moa ny raharaha tamin'n'ity androany ity. Maresaka iraisam-pirenena mieritreritra ny ametra ny pandemia hiditra avy any Chine ry zareo amerikana amin'izao fotoana izao izany hoe ho ferana ny mpivahiny avy any Chine mankany Etats-Unis noho ny olana amin'ny COVID-19 izay miverina mazovahana any Chine moa no anton'ity famerana ity raha nambaran'ireo tompona ndraiky mpanjakana amerikana. Ampahany vaovao isany ho arahantsika rehefa avy eo ny antsipirianyireny tompoko lahy sy tompoko vavy manasanao tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Ety am-piandohana dia tiana ny mampafantatra antsika ny arahana lala moa omaly nisy ny fandaharana izay tokony narahantsika tao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao ny arahana tamin'ny firaisamonim-pirenena fa noho ny fanovana ny fiovany ny fandaharam-potoana tamin'ny ora farany dia nahemotra ho amin'n'ity anio ity indray a izay fandaharana manokana izay ko ialana antsiny amintsika rehetra izay efa nikasa ny anaraka zany tamin'ny omaly a fa ho arahantsika rehefa avy eo izay a ao anatin'ny tapany faharoa ny vaovao rehefa avy eo fa makasika ny fanehokevitra eto amintsika izay miteraka adihevitra be amin'izao fotoana izao a nampanantsoy ny teny anivon'ny cybercriminalité a i mamy be mpanakanto mamy be tamin'n'ity androany ity vaovao nampitainy izay tao anatin'ny page facebook ny tao a ny antony moa tsy fantatra mazava hoe inona ny tena nampanantsoana azy fa raha tsy hevitsika kosa ny zavanitranga omaly a dia ity mpanakanto mamy be ity no isany nanao ilay fanairana momba ny rano miloko manga izay navoaka ny pompin'ny jirama izay nanaovany jirama fidinana fotony moa izay a ary efa nitondrana fanazavana miresaka fa ny hokevitra ihany sika ao anatin'ny tambazotra sosialy facebook olona amampolony no nahiditra ponja nisy nosamborona nisy nahazo fahafahana nisy voasazy tamin'ny lafiny hafa tato anatin'ny taona vitsivitsy izay tamin'n'ity androany ity dia nisy mpaneho hevitra iray indray niakatra cybercriminalité ankoatra ny mpanakanto manobe io resahako io a dia fantatra koa fa hiakatra fampanoavana izy rabitso fantaritsika hoe izy izy io a atao anatin'ity fanadidiana manaraka itya sy ny atsipirian'ireo mpaneho hevitra izay efa nahiditra ponja vokatra izay a fanehokevitra atao anatin'ny tambazotra sosialy facebook izay ihany rary manana no nandrindra ny sary. Tsiry Andria Miantasoa izay indray no voantso teny amin'ny cybercriminalité androany ary hiakatra fampanoavana rampitso. Mpitarika fikambanana mponina eny Bongatsara Tsimondrano eny ary isan'ireo fantatra anarana amin'ny fanehokevitra amin'ny tambazotra sosialy facebook izy. Vaovao navoaka ny manodidina ny fahatapahan-jiro tamin'ny 8 desambra teo no nampiantsoana azy androany. Efa nofafana ho izy io fizaram-baovao io rehefa nisy ny teny taminy hoe esory
laza ity farany fa efa ela no nitadiavana hevitra ny amin'ity anazy sy anagadrana azy noho ny fahasahiny mijoro ho fiarovana ny tompontsombahoaka. Fianoana moa no natao androany fa rahampitso amin'nyraika ambin'ny folo ratoandro izy no hiakatra fampanoavana, hoy teo ny fivoarany raharaha. Na ny anjehana sy nanamialohana olona maro ny fanehokevitra ao amin'ny tambazotra sosialy Facebook tamin'ity fitondrany ity, tato anatin'ny telo taona izay ampolony ireo efa nosamborina nakarina fitsarana misy mbola any am-ponja hatramin'izao. Isan'ireo tafiditra ao anatin'izany mahery lanto manandavy, vaovao navoaka ny tao amin'ny Facebook momba ny fisiana teratany vahiny iray izay ambara ny fampamatsy balina ireo jiola no nampidirana azy tany am-ponja. Stanley Ramarovelo voalaza fa tompona kaonty faiky maromaro mpaneho hevitra manompa ny fitondrana sady miantso fanakorontanana. Berry Jaravelo Manatsoa mpaneho hevitra ao amin'ny Facebook ihany koa fa raharaha voalaza fa fanakorontanana no nampidirana azy am-ponja. Ravinambinina namoaka dosie atao amin'ny Facebook milaza ny fanodikodonam-bola ao amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay no nampakarana azy fitsarana ary nahazony sazy miantona miampy onitra. Andry Biahary mpaneho hevitra anabaka ihany koa no samborina noho ny fijoroany aro ny tompontsombahoaka rehefa nisy teratany vahiny saika haka tanin'olona izay no voalaza fa antony isamborana azy. Afakandro Christian lanceur d'alerte tany Majanga no samborina ary nahiditra ponja isy ny namany izay voalaza fa nanao fanarambaraka tao amin'ny tambazotra sosialy. Nini Doni sy ireo mpiray fikambanana aminy tsy mpaneho hevitra be loatra ao amin'ny tambazotra sosialy fa ny fiarovan'ny vahoaka tamin'ny resaka disadisa ara-tany tamin'ny orinasa iray no nanenjehana azy ireo. Vaovao niparitaka tany amin'ny tambazotra sosialy ihany izany izay no nisamborana azy izay mbola any am-ponja hatramin'izao. Bearnirina Marcelin izay niantso vahoaka hidina an-dalambe aneho ny tsy fahafaliana amin'ny fitondrana kehitriny no samborina mbola any am-ponja ihany koa hatramin'izao. Nisy ihany koa ilay lehilahy antsoina hoe Monzir Ajiz Ali tany Ambatoboeny nanao fanairana momba ny tranga fanolananjazy izy, laza fa tsy nisy fandraisana andraikitry ny mpitandro filaminana ary ny antso ny vahoaka hitadiny marina izay no voalaza fa nisamborana azy tranga vao tamin'ny heritaona lasy io ratsy aivina. Mbola tao ihany koa ny raharahany Kristel Viera mpaneho hevitra politika eo amin'ny Facebook mpitsikerany fitondrana no samborina tamin'izany fotoana rehefa nambara fa nanala baraka olona tamin'ny oronatsarina taony. Ampahany songadina ireo tato anatiny taona vitsy ny fanesy izay mitovitovy ny vesatra ny anjehana azy ireo amin'ny ankapobeny matetika lazaina fa manohitohina ny filaminana anatin'ny firenena ary miantso fankahalana. Tsikaritra kosa fa mpaneho hevitra samy manankina ny tsy mety ataon'ny mpitondra ny maro anisa amin'izy ireo tranga izay efa nampiakam-peo ny mpanohitra matetika hoe tsy fahazakana tsikera. Raha tsy aivina efa nametraka fitoriana teny anivony cybercriminalité ny antoko tim tamin'ny volana aprily tamin'ny taona 2020 rehefa nisy pejy osika ny soratra tamin'ny anaran'ny antoko no sady namoaka fanambarana osika misy ny sonihany filoha teo aloha Mary Karavalomanana izay voalaza fa soniana angalarina. Tsy mbola nisy tohiny ny momba io fitoriana io hatramin'izao, tsy re ihany koa ny tohiny ny fanadiadiana. Isany hoarahantsika ho amin'ny rampitso moa ny fivoaran'ny raharaha momba iny mpaneho hevitra tao amin'ny tambazotra sosialy Facebook izay hiakatra fampanoavana rampitso iny a. Eo ihany koa ny raharahany mpanakanto mamy be izay mariana fa tena tsy mbola fantatra mihitsy aloha izay antony tena nampiantsoana azy a tamin'ny takariva teo teny anivony sampana cybercriminalité. Hoarahantsika eo a ny mety ho fivoaran'izay fa miresaka sika fanehokevitra fananantany a fampidirana ponja nahiditra ponja ihany koa tamin'n'ity androany ity a ny talen'ny croix aina mamisoa rehefa avy niakatra fampanoavana. Niakatra fampanoavana moa izany italien'ny croix fa nitalelefitra ity nyresaka amin'ny mpanao gazety hita amin'ny sary ity fa tsy tia akory ilay tale izay nahiditra ponja androany. Fantatra fa noho ny adi-tany fifanolanana ara-tany a izay mitranga eo anivony tany oniversité nankatso amin'izao fotoana izao no nampidirana azy any am-ponja ary izareo eo anivony croix izay isan'ny sarotiny mafy amin'ireo olontsotra izay tafiditra ao anatin'ny velera-tany oniversité kanefa manangana tamboho sy manangana trano amin'izao fotoana izao. Nisy moa ny tamboho izay narodan'izy ireo ary izay no niteraka fifanolanana ny afaratra any amin'ny fitoriana fanimbana fananan'olona hoy ilay fitoriany n'olontsotra teny anivony mpitandro ny filaminana izay antony napiatsoana azy nampakarina fampanoavana azy ary izao ny afara tamin'ny fanadoboana any am-ponja vonjomaika izao. Raha ntsika ny fanazavany ny talelefitry ny croix teo amin'ny fandraisam-peo ny mpanao gazety androany a ny resaka ity raharaha eny an-toerana ity.
Misana, ary miandraikitra ny fiarovana ny faritra fonenan'ny mpianatra eny amin'ny cité universitaire an'Antananarivo. Tao anatin'ny fanatanterahana an'izany asana izany nefa dia nisy ny fitoriana izay milaza fa nanao fanimbana fananan'olona izahay tao anatin'izany. Tena marihana fa fananganana fotodrafitrasa tsy ara-dalàna ny sakananay teny ary fotodrafitrasa mbola teo an-dalam-panorenana izay ny sakananay tamin'ny fomba rehetra. Fandrahonana, misy fandrahonana tena azo ny sary mazava teny satria izahay rehefa manatanteraka ny asanay dia sady maka sary no maka video ary dia voalaza tao mihitsy ny talehan'ny croix moa ny tena nirahonana ny vantana teo ary tena citeko ilay zavatra niteneniny hoe tsy tapitra akory ty taonyity fa rapitsy dia rapitsy ihany ny vady aman-janonakao dia hipopipopy hitady ianao eran'ny tanàna fa tsy mahafantatra anahy ve ianao fa hifampitady isika. Pe nu vede masal mi-a făcut ea, na? Să intende un la una tele video azi, nu e atitul. Vitați-vă în ce ni fi voara, nindră rai, ne acet muzania, ce mbula misi, anarana, tenam voga oficialiue, iza le ulțuța, iza isama nurna ceana, o nat ni fartini universitia, ina cazom zoftona iza, oma tunga iti disa disa itia. Vitați-vă în ce ni fi voara, ni vovoma cazchia iza ifa, magasika ny raharaham-pirenena ankapobeny tontolo politika nanamafy ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidinina androany fa tsy hitsitsy ary tsy handefitra mihitsy izy amin'ireo ministra izay tsy mahavita ny asany na dia azo nolazaina aza hoe nandamoka ilay motion de censure nitranga teny anivo ny antenimiera pirenena farany teo nilaza ho afa-po tamin'ny asa vita ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidinina tamin'ny mahafilohany vomera ny fananantany azy aman-jato ny olona ny olona novahana olana na tany nolotsotra izany na toeram-ponena na fokon'olona araka ny tatitra izay nataony solombavam-bahoaka ity teo anoloany mpanao gazetina iary ny anja Andriantsoa androany sy ianja Ramananjoelina. Tsitsitsy ny ministra analaparaka ny fitondram-panjakana solombavam-bahoaka Naivo Raolidinina raha ny nambarany androany. Tsy maintsy andeha ny tsikera ho an'izay tsy mahavita azy. Rehefa tsy vita tamin'iny fivoriana iny ny resaka fitsipaham-pitokisana dia tsy ilainy intsony ny anaovana session extraordinaire izay kasainy ny solombavam-bahoaka sasany atao. Tsy ekena raha ny finoana ho tratra farany amin'ny tsy fahombiazan'ny ministra hoy ity solombavam-bahoaka ity. Kaka zavatra tsisy tika ny angamba avatsiana hoe teo izay lafabe misy fotoana tsisy mivory akory na koa mahita tena mifolo fotsy mivory dimy ambin'ny folo roapolo izay mivory ao a ka maninona moa tsy natao tamin'ireny zah dia manana hoe reo olona mangataka la extra maninona tsy natao tamin'ireny misy fotoana izay eo nge tsisy atao mihitsy aho dia eo amin'ny kafe tarea fotsiny mihina eo dia zah gaga ihany hoe izy zany depute mangataka extra zany sao dia mba extra terrestre la izy satria izay mifo nalalaka be ke fotoananay teo ny andeniny loi de finance iny dia tsy maintsy mitsikera ary tahaky ny analana izay ministra tsy mahavita azy ka mety animba ny masy na ny fijerin'olona ny filoham-pirenena satria ny filoham-pirenena mety manome baiko atao fity fa la olona ny tsy manao a dia izy tratra farany dia izay zany izy io hoe izay dia manatanteraka masolombavam-bahoaka anay a tsy maintsy menay ny filoham-pirenena na iza faliny iza tsy faly miasa tsy vita ministra miasa vita ministra fa tsy hoe aha ty akaikaiky ny prin ministra akaikaiky ny filoham-pirenena samy akaiky ny filoham-pirenena atao lany za koa nge makaiky ny filoham-pirenena de zay ve mamparatsy vadika telo ambin'ny folo taona ny rahako tamin'ny filoham-pirenena mbola tsy nanana olana izay ny anday ary misy tsingano ary izy merina nefa rehefa misy tsy mety de petafako tsy manana olana aminy ahako fa miteny fotsiny aho hoe nahoana misy olona migadra resaka volamena aho olona atao a anakay mikatro ao mampalahelo nanao fitaranana atao aminay koa fa tsy mitsarakapitsarana satria mipetraka ny ambodakatina mamy aiza la volamena za mipotsaka eny nataoko e de rehefa nanahako volamena tare ministry ny minina ve de avy eo le fare ministera nrano de latsa madio mangatsakatsaka ohatrany rano tsy misy mangamanga e tsy misy mavomavo zay votaka la tiako tenenina e olana ara-tany marobe aman-jatony ihany koa no tonga teny anivo ny vomera ny fananantany tamin'ity taony ity betsaka ny fitarainana saika manodidina ny olana ara-taratasy avokoa betsaka ny olana efa novahana boky rovitra famerenana ny tany amin'ny fanjakana ary ny fizarana karatany ireo ny tokony mbola amoahan'ny fanjakana dekre ampiarana azy raha ny fanazavana ny tondrany ity solombavam-bahoaka ity fanazavana ihany koa ny tany misy fifanolanana etsy alarobia
izay isany nazahoany fitarainana ihany koa. Efa nalainay tany amin'ny domaine mbola anatitra izay a, dia misokatra amin'io tany io aleo lahabe a omenay manokana aminareo EPC, satria nareo moa no namoaka an'io a mba isy mangarara, dia io le izy a raha ndia manaly manana zanao Bertrand a sy olona anakay io a, io misokatra tamiy tamin'ny 27 septembre 2022. Reo olona reo nefa milaza fa nazy le tany ary zay moa de miaro madinika foana petraka teo izy. Rehefa nataonay ny fanadiadiana de nitonga ihany koa le olona latsa tompontany pastera izay nitonga atao aminay to, tsy fantatra hoe iza na iza fa nanatitra fitarainana koa izy, fa izy tompony tany io a areo ny anagana tolo dalàna koa zao nataoko to lany daholo. Ka raha tsy filoan'ny fananantana mety tsy langa, zany nanao ny bokovitra, zany nanao ny geometry expert, zany isa nanampy tamin'ny ny ka lalàna momba ny tany tsy vitatetaka, tany manatolo tsy vitatetaka mba boky tany, zany nanavitra olona teny Fianarivo, teny Tanandrano, Tomposary, be de be nafotako. Ka marina iny zany teny mpanatsatra hoe aha, eto mety aminao fa tsy ary. Amin'izao fotoana izao dia mifandray amin'ny telefona amin'ny olona avy any atsimo a, avy amin'ny fork dauphin tsaizy atany mipetsaka mba hivatanàna atany nosy be elfil zany moa dia saiky zato olo nakabiazana miakaka amin'ny tatikri depute any diecofil zato olana sirama tsy makany toerana fa io ny papier azonareo laina tsara reo dossier mifatotra reo mandraiky saka efa voavato oloko le dossier mifatotra reo a voavato olo nyolana amiko fa reto mbola hodiniana toloko ka zanytsy amin'ny teny hoe navitany adito koa tolo dalàna roa momba nyfananantany no lany teny anivo ny antemeram-pirenena raha tsy aivina izahana faranana mivolana me amin'ny taona ho avy io ihany koa ny fandiniana ireo olana ara-tany eo anivo ny enquête parlementaire raha ny fanazavana. Mahakasika ny fitarainana maro samihafa teo a, nisy nitatitra nataon'ny directeur de doléances avy eo anivo ny fiadidinan'ny repoblika tamin'nyity androany itya, mbola eo ampikirakirana ny sary mahakasika izay ny teknisianina ho arantsika eo rehefa avy eo ny atseprian'izay tatitra izay. Fa mahakasika ny fitantanana ny tanànana Antananarivo renivohitra ny resaka fako mbola adihevitra be amin'izao fotoana izao, lasa misy toerana fampidobiana fako fanariana fako vaovao indray etsy Amasay araka ny angom-baovao izay nataon'ny mpanao gazety anay fantatra tamin'nyity androany ity efa ho ray volana teo a no nisian'ity toerana ity. Nisy mihitsy moa ny fitokonana izay nataon'ny mponina teny an-toerana nafahana nametra ny fako nariana teo amin'izany toerana izany, fa raha tsy nisy izay fitokonana izay ho ireo mponinareo dia efa lasa andralanitra faro teny Masay teny. Nisy ny angom-baovao nataon'ny mpanao gazety anay a mahakasika izay androany a Ainarabarso Sero Varandriamenkison. Iray volana tamin'ny alarobia lasa teo no tonga nanatitra fako manomboka amin'ny folo ora maraina ka hatramin'ny folo ora alina tety Masay ny sarety manodidina ny 70 teo eo isan'andro ho ireo mponina. Sempotra mikoaka azona aretina samihafa ny ankamaroan'ny mponina manodidina ireo fako ireo indrindra ny marefo sy ny ankizy hoy ny fitarainana. Atokeo ny tompin'ilay fako a dia tamin'ity lalana ity izany tapaka na tômôbila na mpandeha ary tena tsy afaka nandeha mihitsiny satria fako eo amin'ny 70 sarety isan'andro eo eo ny tonga ety aminay isan'andro baiko avany zany nandefasana an'le fako taty satria izay nangataka hoe izany tompony andraikitra tokony ho anatonana amin'le fako dia fokontany ny teny an-dana mankany amin'ny be ny tanàna fa zareo no mandefa an'le fako aty fa tsisy idiranay dia tsisy ny eny mihitsy izay zany dia tsy maintsy izay ny farany nataonay. Antazo, sepotra ety aminay zany ny asmatika tena be da be ny olona asmatika ety. Ny olona tsy salama misy ray aman-drenay zao tena marary izy tetiny ankizinay tena tapitra zay tsy narary indroa entina dokotera nefany a ohatrany tsindraraha indry zareo zany izy raha tsy izay nanao fitokonany izay ny mponina tety. Raha ny fanazavana voaray ny reto mponina ireto dia fako avy any Anosibe ireo no taterina tsikelikely teto Masay ireo. Tany ambolohany nolazaina ny mponina fa vonjimaika ihany no anaterana ny fako eo isan'andro fa isy fiarapaka fako anangona izany. Saingy tsy izay no niseho ny hitatra sy nampitondra fahasahiranana ny mponina ny fiparitahany fako ka nanao fitokonana ny mponina ny anesorana izany. Eta fotsiny sy izany tsy ekenay ny idiran'la zavatra maloha teto olo le tanàna satria na ny fahasalamana aloha voalohany indrindra aty zavatra morondrano koa na hoe fofony tirany ity eo no misy an'io fanodonana ozinina ta eo ary ny mandaraka maloto ry zareo efa eretanay
Satria izany efa zavatra napetaka amin'ny fanjakana teto izany dia efa nyeretanay izany ilay zavatra. Fa ity kosa nefany foateo amin'izay izany ilay zavatra io zao efa maimbo dia mbola ampiana nyfako amin'nysiny izy orti. Maloto sy ny karazana izany nyfangaro daholo nyfako moa misy an'ilay anatin'ny fahavaratra izao. Dia raha ohatra hoe izy avovony eo izany ilay fako mandritry ny atao hoe firy volana izany ny afirinan'ilay fako ao a. Dia lasa ataoko hoe andalanitra kely ity dia tsy maintsy ho betsaka no faty ity satria tsy maintsy ho avy ny aretana. Efa nisy moa ny fepetra tamin'ny fanesorana ireo fako saingy mbola tsy afaka tanteraka amin'izao fotoana izao mitoy ny fangatahany pony na anadiovana ny eny an-toerana. Mbola tsy nazoana fanazavana mahakasika ity trangy ity kosa ny teo anivon'ny kaominina Antananarivo renivohitra. Tsy ny ety Masay ihany, maro amin'ireo toerana fivezivezen'ny olona andavanandro eto andrenivohitra no ahitana fako mivangongo. Zay mahakasika ny fako a, fa miresaka olana ara sosialy isika zava-nitranga dia ny ambato be teny tamin'ny ety androany ity somary miavaka ihany satria dia nisy andian'olona maromaro mponina eny manodidina ihany any ilanja sorabaventy nitandavana teny amoron'ny arabe a ny andro ny fandalovany ire filohan'ny repoblika ny filohan'ny repoblika mihitsy a no nandrasan'izy ireo any ahoana izy ireo a izay a fasahiranany ara-tsosialy izay voalaza ny retim-ponina reto fa nisy fizarana fanampiana teny an-toerana kanefa toy ny nisy fanavakavahana ka tsy isan'ny sitraka izany izy ireo a ary ny filohan'ny repoblika mivantana no ilain'izy ireo a hitondrana izay fitarainana izay saingy tsy nandalo moa izany ny filoha tamin'nyitya fitarainana nokasain'ny roponina natao ity iaina Rabarsoa hatrany ny teny an-toerana sy Rova Randriamiangoson mitondra amintsika ny antsipirihany vaovao. Andian'olona maromaro avy amin'ny fokontany manodidina ny Ambatobe iny no nanao fitarainana androany fa tsy nahazo anjara tamin'ireo fanampiana nozaraina teny an-toerana. Misy fanavakavahana ny fizarana raha ny fanazavana ka nanapa-kevitra ny hitaraina amin'ny filoha-mivantana izy ireo. Ny lanja sorabaventy manamorona ny arabe andalova ny filoham-pirenena mba ho hitany naritra adiny telo izany saingy tsy nandalo moa ny filoha. De le hoe nanaovana ilay sorabaventy a i prezidant zany mba tiana hita prezidant repoblika Rajoelina ny tiana hitan'le soratra fa tsy hoe olona ny rahanatariana olona ny rahanataria fa mba izany mba angatanay mba hitan'le izy le hoe mba reo zany prezidant fa zay tsy teny tsy tabataba fa zay fotsiny zany fa le soratra fotsiny nasehonay ohatran'izao zay no tanjonay a ny ataonay tao nefa lazainy sasany indray hoe e migrevy le olona lefa tany alefa prezidant tany zany hoe lazainy migrevy indray zay hoa tsy migrevy a fa ny anay mba mitakinzoanay a no mba ananinay no angatanay ay fokontany Ambatobe zany a ny ray ina izahay teto hoe andao tsika angataka amin'ny filoham-pirenena hoe mba ampio izahay fa olona sahirana izahay na atao hoe mipetraka amin'ny trano hazo ary izahay a olona tsy manana trano briky ary zay fa hoe zay olona mipetraka amin'ny trano briky hono a fa mipetraka amin'ny trano hazo ihany no mahazo zahay ne olona mihinankanine mamelin-janaka ne izahay e matoa zay nananana trano briky a ny heriponay a nitady zay nanangona izahay vao nahavitan'io zavatra io misakafo ny zanakay misakafo daholo reo olona rehetrarehetra ireo fa tsisy hoe manana trano ty a dia tsy misakafo misy vava omana izahay no angatahanay a amin'ny filoham-pirenena hoe mba ampio izahay vahoakana Ambatobe fa izahay tsy manakorotana tsy manongana prezidant tsy manongana fokontany zay tsy manongana komity zahay. Nambaran'ireo mponina miandrandra fanampiana fa mahatsiaro vohilika hatrany amin'ny fizarana fanampiana izy ireo nefa akaiky ny tanàna ny filoha tsy mazava ny fitantanana milaza ho isan'ny tena sahirana ihany koa izy ireo nefa tsy nahazo ny anjarany ireo olona manankatao indray no nahazo hoihatrany ny fitarainana. Marina izahay zany a atsambo izay raha nisy fizarana teto nandeha nitosika famena aloha mba nomeny zay vatsitsindro ny ti koa zao misy fizarana vaovao dia tsy nomena mihitsy izay nefa ny zana zao tompoko anisan'la manano tena ny zanako anakefatra sisany anakitelo ny ao anatsehako mbola kely ny ray tsy la kilalao na hoe la fizarana ny tena problemanay a fa la toetsaina manavakavaka ny tsy tianay fa faravaratsiny tokony hoe omena ny atsy a dia omena faravaratsiny hoe alaina ray isa-trano zany la olona fa ao amin'la olona misy hoe telo mahazo
de mampalahelo ilay izy prezidao fa de mangataka ny famindraponao zay mba hijery anay madinika amin'ity ambanylalana ity tsy mba tafiditra ao anaty lisitra mihitsy hatramin'izay hatramin'izay raha misy ny fizarana eto aminay ity ambanylalana ity tsy mba ao mihitsy zay ireo fanomezana avy amina fikambanana no nozaraina hoy kosa ny sefokotany ka misy fetra ny olona afaka misitraka izany isan'izany ireo tena sahirana ara-pivelomana noho izay nanalamina ireo tsy nahazo ary hozerena manokana ny mahakasika azy ireo raha ny fanazavany raha ny fahasarana moa dia sahirana daholo tokoa ny olona rehetra fa misy kosa nefa dia tena sahirana mihitsy a dia ny fotoana koa moa zany a nidinana tamin'ny toerana malalaka be mihitsy le ty faritry satria 40 hektara zany Ambatobe ty a dia miparitaka amin'ireny a dia misy zany ny fangalan'olona nidirana anatiny mihitsy ary isaoran'ireo soasoan ireo satria dia niditra anatiny mihitsy izy a jeryan'le olona dia rehefa hitan'ireo olonareo a dia nanome fotoana izy a ny fizarana ny entana dia eo moa zany tsy maintsy misy foana mety tsy ahazo satria ny fanomezana dia voafetra ihany arak'izay de zay olona mba tsy tafiditra anaty lisitra zany a de tsy maintsy manao réaction ohatra an'ireny fa amin'ny ankapobeany zany a de efa voalamina tetỳ amin'ny fokontany zany ny zavatra rehetra efa nisy ny fandraisana fepetra vaovao zany a mikasika ny fizarana amin'ny manaraka nanaiky daholo fa ny zavatra mitranga anke moa zany de ohatra ny olona mba mitaraina amin'izy fa ankapobeany zany ny voafe zany a tsy de misy korotana ohatra Ambatobe zany. Ratsiahivina Omaly, mpivarotra amin'ny tsenan'ny Petite Vitesse miisa manodidina ny arivo no nahazo fanampiana avy amin'ny fiadidinan'ny Repoblika Omaly. Ireto mpivarotra ireto izay voalaza fa niantso vonjy tamin'ny filoha nandritra ny fotoana nandalovan'ny tanjozotra mpiaza nitondra azy teny Analakely. Taorian' izay no nisy ny fepetra amelana ireo mpivarotra hivarotra malalaka sy ny fizarana fanampiana izay natao Omaly. Miandrandra toy izay ihany koa araka izany ireto mponina amin'ny fokontany manodidina Anambatobe izay tsy lavitra ny toeram-pony nena ny filoha ireto. Miresaka fitaraina nisika misy ny sampandraraha misahana manokana izay na ny antsoina hoe direction des doléances eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika tao anatiny volana vitsivitsy izay mahery ny 5 arivo ny antota taratasy doléances no kirakiraha ity sampandraraha ity araka ny tatitra izay nentiny taleny tamin'ny mpanao gazety androany. Izy ireo a no manao ny karazana fanadiadiana ireo antota taratasy a dia izareo indray a no mandefa izay antota taratasy izay any amin'ny ministera na ny sampandraraha iantefany izany fitarainana izany. Arahantsika ny fanazavana entiny taleny sampandraraha mikasika izay a na ny directeur du bureau des doléances. Vidiny eo amin'ny 2500 na 3000 isantaona zany no dossier raisinay a ka tsy mora ny mamahazany olana rehetra zany saingy nenay moa tsy miandry amataonany ohatra ny any amin'ny fitsarana fa mba eo amin'ny 1 volana, 2 volana, 3 volana eo a dia vitanay le dossier a dia alefanay ny amin'ny département samihafa zay manapa-kevitra farany amin'ireny olam-bahoaka rehetra ireny fa tsy zay akory ny mamaha olana ny vatana fa zay kosa rehefa vita zay zavatra izay ataonay a dia manara-maso ary nyfampiresaka amin'ireny departementa samihafa ireny hoe aiza ho aiza tompoko ny famahanareo olana fa zay aty amin'ny présidence foana no anontanin'ny olona hoe aiza ho aiza le zavatra ay fa tsy mare valiny zay tsy mare soi toyny zay fa dia ohatrany mbola mampiororo anay foana le mpangalatra le olona mpanao osoka sy mpanao kolikoly zay indray ny vonony vorona tadaky zany be dehibe moa zany ny olona ny raha Madagasikara satria olana tsy voavahatra ny amin'ny 40 taona, 30 taona, 40 taona, 40 taona nge iovahanay ankehitriny io e kamiko dia tsy moramora le asaka. Mahakasika ny lozam-pifamoivozana efa saika isan'andro tatoato a no renesana tatitra vaovao momba nitrangana lozam-pifamoivozana eto Madagasikara tany Manakara Omaly a olona 5 no indray maty tsy tradrano a vokatr'izay lozam-pifamoivozana izay nisy ankoa naratra koatra izay arahantsika ny antsipirihany vaovao mahakasika izay a araka ny akombaovao izay natao tany ity androany ity ao anatin'ny rindratsary ny andro rahary manana dimy ny olona indray maty tsy tradrano nandritra ny lozam-pifamoivozana nitranga tany Manakara Omaly efatra koatra izay naratra mafy mbola manaraka fitsaboana. Fiara tsy mataho-dalana iray no niala tamin'ny arabe ary nifatratra tamin'ny vody azo 10 kilometatra teo tsy hidirana ny tanànany Manakara no nitranga ny loza raha avy any vohipeno izy ireo. Tsy mbola fantatra ny tena fototry ny olana ka nitarika ity lozam-pifamoivozana ity. Mpitsabo ny roa amin'ireo namony ainy docteur Martin Randriatina Rahoelina sy ny vadiny izay dokotera ihany koa miasa ao amin'ny hôpitaly ao Ampasimanjeva izy mivady reto.
masera ny roa hafa ary pretra ny iray izay mpamily nitondra ilay fiaratra doza. Avy namonjy fotoam-pivavahana tany Vohipeno izy ireo saika hamonjy fodiana ny Ampasimanjeva izao tradoza izao. Nandrasana tao amin'ny eglizy katolika tao an-tanambao ny razana omaly efa nigadona tany Ampasimanjeva ny atoandro teo ireo nofo mangatsiaka nisy fotoam-pivavahana fanomezam-boninahitra farany ireo namony ainy niarahana tamin'ny fokon'olona tany an-toerana androany. Saika isan'andro no azomba vao momba ny lozam-pifamoivoizana tato ato androany maraina izao taksi borosy avy any Mandrotsara saika hiazo any Mahajanga no nivadika ambony ambany tao amin'ny tanàna izay antsoina hoe Mahembaemba. Saika naratra avokoa ny mpandeha tao anatiny fa sotsy ny isianana fohy araka ny fampitam-baovao azo. Tamin'ny alatsinainy teo taksi be sy fiara-potoana entana iray no nifandona teny Tombontsoa Antsirabe no sikirina ilay mpamily vao afaka tao anatin'ilay fiara raha ny fampitam-baovao azo, nisy ihany koa ny naratra. Fotoana mahabetsaka ny mpivezivezy any amin'ny lalam-pirenena ny fialantsasatra sy ny fety tahaka izao, ny lalam-pirenena no voaresaka matetika fa eto an-drenivohitra ihany koa efa saika isan'andro no arenesana lozam-pifamoivoizana indrindra mahazo ireo kodiaran-droa tsasatry ny mampitandrina ry zareo eo anivo ny fitandrona ny filaminana mba hisoroana ny loza tahaka izao. Resaka fisoroana ny loza isika nisy indrindra ny fepetra nambara ny mpitandrona filaminana fanamafisana ny fanaraha-maso eny an-dalana amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny fitsapana ny tahan'ny alkaola na ny antsoina hoe alkotest amin'izao fotoana izao. Tsy maintsy izahana avokoa na mpitondra moto na mpitondra fiara araka ny fampafantarana zareo nentindry zareo avy eo anivo ny polisy pirenena raha misy ahitana tahan'ny alkaola mihoatra ny aotra faingo efatra grama isaky ny rivotra avoakany dia janona avy hatrany tsy mahazo mitondra fiara na tsy mahazo mitondra moto. Izay no fepetra hoentitra ampiarina manomboka eto araka ny fampafantarana nentindrizareo avy eo anivo ny fitandrona ny filaminana. Mahakasika ny fanatanjahantena tontolo ny baolina kitra amin'izao fotoana izao, miamana akaiky ny fotoana nataterahana ny fiadina ny tompon-daka iraisam-pirenena Chanina izay ho atao any Algeria. Ao anatin'izany dia misy korotana misy disadisa mitranga indray eo anivon'ny ekipa pirenena malagasy ao amin'izao fotoana izao. Fantatra fa nisitaka ny alandarana tsy ho isy ny ekipa pirenena hiadika izay fifanitsanana izay hitsilavina na Drogba ny fahafantarany maro azy. Drogba moa izay isan'ny lohalaharana manana ny maha izy azy sy manana ny toerany eo anivon'ny ekipa pirenena ny Barea Chanina amin'izao fotoana izao fifandirana sy tsy fitovikevitra teo aminy sy ny mpanazatra no anton'izao fisitahana izao araka ny vaovao azy. Ny mpanazatra moa nanantitrantitra fa fampanarahana ny fitsipika na ny disiplina no nataony ka homen-dalana hoy izy ary tsofon-drano ireo izay rehetra tsy afaka naraka izany fitsipika amin'ny fiainy ekipa izany. Ary antsika ny angom-baovao makasika izay vaovao eo anivon'ny Barea Chanina izay araka ny angom-baovao natao tamin'ny ity androany ity Andrary Manana no nandrindra ny sary. Zava-nitranga teny amin'ny toerana nandraisanareo mpilalao ny Barea Chanina ny famaly ny mpanazatra Maître Roro sy fanomezan-tsotsy lavina na Drogba izay mpilalao lohalaharana manana ny maizy azy anatin'ity ekipa pirenena malagasy ity. Naory ny Drogba ny entany avy eo ny ala tsy ho isan'ireo mpilalao hiatrika ny fifaninanana Chanina ho atao any Algeria izy. Fitsipika amin'ny fiainy ekipa izay no nahentitra ny mpanazatra hoy ny fanazavana azo. Voalaza fa alina be ity mpilalao ity vo niditra tao amin'ny efitrano fivondronany ekipa tamin'ny aliny 24 desambra lasa teo ary mbola nitondra olona hafa ihany koa niaraka taminy. Lizany tsisy hoe tsy resaka mihitsy zay kosa aloha zany diso ny fampiresana azo atao tsara ny fampiresana sy tsisy olana any ny zavatra napetraka fotsiny hoe misy lalàna sy ohatrohatran'izay hoe fa tsy midika akory zany hoe tsy fampiresaka mihitsy ny tenako sy Drogba. Baolina kitra ngely atao anatina football ndray androany mety mbola ifanenao anaty clubany de tsy mingamba amiko le izy raha ho anahy manokana aloha zany tsy manana olana amin'ny Drogba ary zany mihiny fotranany koa izy satria tao anatina zavatra nyseho fotsiny. Itsy lavina na Drogba kosa mbola nahazo baiko tsy mahazo miteny aloha treto araka ny fampitam-baovao ny klioba izay ilalaovany. Ampiantso fivoriny ny vo miaramaika ny klioba ilalaovany io ho antsoina eo itsy lavina ny tanina izay tena zava-misy marina momba ity disadisany sy ny mpanazatra azy ao amin'ny ekipa pirenena ity. Miankina amin'izay fifampiresahana izay no fantatra no toy ny rara hoy ny tompony andraikitry ny klioba. Amin'ny maha klioba mamola vola azy dia tsy maintsy misy andraikitra raisina manoloana izao zava-misy izao hoy hatrany izay fanazavana azo izay. Isan'ny andry ao amin'ny ekipa ny Barea Chanina hitsilavina na Drogba
Laza kosa ny mpanazatra fa tsy niantso mpilalao hafa solo azy atreto. Misy fahampangana satria fantatra ny toerana nisian'ny Drogba fa zay efa niomana ihany. Niomana ihany zay amina zavazavatra satria tamin'izy tonga teto somary naratra zay ny ranjony. Mahay moa zany na zany na tsy zany miomana satria zao Drogba koa Drogba sy Carlos amin'ny lalao voalohany ny kanina suspendu izy roa lahy suspendu toetiny taorinan'ilay qualification dia efa somary manana an'izay zay zany manana ny mpilalao etreretina atao amin'ny plasiny tsy hoe akory hoe tsara fa manahirana foana rehefa zavatra ohatrany io satria mpilalao ny etreretina ao anatiny tena 11 tipa Drogba zay izay ny asana mpanazatra sy amina football amin'izao fotoana izao misatapy tamin'izay zavatra mety misy eo. Ny 13 janoary hatramin'ny 4 febroary izao no anatanterahana ny fifaninanana shanina ho atao any Algeria. Ity no fandraisan'ny Madagasikara anjarany voalohany amin'ity fifaninanana ity. Mariana fa ny mpilalao mandrafitra ny ekipa dia mpilalao avy amin'ny kilioba anatin'ny firenena avokoa fa tsy mahazo miantso ireo mpilalao mila ravinahitra ny ivelany. Lalana fahany ireo mpilalao mamiratra mety mahita fifanarahana vaovao amin'ny kilioba hafa ny ivelany ihany koa ny fifaninanana tahaka izao. Amin'ny alahady voalohany volana janoary izao no anainga ihany eto Madagasikara ny ekipa raha tsy misy ny fiovana. Mbola hiatrika lalao ara-pirahalahiana roa any Tunisia izy ireo vao hiazo any Algeria. Lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray a, vondrona iray a, misy vondrona iray mitsangana amin'izao fotoana izao a, manana tanjona ametraka tontolo iray ahafahan'ny vehivavy tsy ankanavaka mifanohana na sehatra ara-tsosialy ny fanohanana na mankasika ny politika, zany hoe ny raharaham-pirenena dia horesahana ao anatin'ny fikambanana ity avokoa. Tsy vita fitsikarana fiainan'olona manokana eny amin'ny tambazotra serasera ny fiainana hoy ireo vehivavy zay mivondrona ao anatiny izany VMMTF moa no anaran'izay vondrona izay a, fanafohezan-teny izy io a. Araka ny nampafantarina androany, variana amin'ny zavatra tsy mahasoa tsy mampivoatra amin'ny tsara ny akamaroan'ny olona amin'izao fotoana izao. Antony ijoroan'izy ireo hipetraka ho mpanelanelana ny fanjakana sy ny vahoaka raha nambarany anampy amin'ny fitadiavana vahaolana mba hampirindra ny fiainam-pirenena ihany koa hanomboka amin'izao ka hatramin'ny farany taona hanomboka amin'izao farany taona 2020 izao ny asan'izy ireo manerana ny Madagasikara raha ny nambarany androany. Arahantsika ny fanampim-panazavana. Ny projet zany a dia voalohany indrindra aloha amin'ny resaka sosialim-bahoaka satria io ny tena anisany a mampikaikaika ny vahoaka amin'izao fotoana izao a, dia hitodika bebe kokoa zay any amin'ny sosialim-bahoaka. Tafiditra ao ihany koa ny resaka fanabiazana satria anisan'ny zava-dehibe ho antsika malagasy zany hoe fanabiazana izany. Tafiditra ao ny resaka fampianarana, ny resaka sotoavina malagasy a, dia ankoatr'izay a dia mazava ho azy tsy maintsy miditra ao anatin'ny resaka fiainam-pirenentsika. Lafim-baovao hafa mihitsy koa isa indray a, makasika ny tontolon'ny finoana isan'ny ara-maso akaiky amin'izao fotoana izao a, ny tsy fahasalamana izay mahazo ny papa Benoît 5 folo. Ho an'zareo mpino katolika moa no isan'ny tena voakasika ao anatin'ity vaovao ity satria nisy ny antso izay nataon'ny papa François androany izay nilaza mihitsy fa ao anatin'ny tena tsy fahasalamana lalina ny papa Benoît 5 folo ary mila vavaka mangatabavaka amin'ny olona rehetra tsy ankanavaka izy ireo a mba hahafahana mitsabo azy, mba hahafahana ihany koa mamirina azy ao anatin'ny fahasalamana amin'izao fotoana izao. Mariana fa ao anatin'ny 5 folo taonany ny papa Benoît 5 folo amin'izao fotoana izao. Vadika ny maresaka avy any ivelany isika any Etats-Unis mikasa ny ametra ireo teratany sinoa miditra ao amin'ry zareo amerikanina amin'izao fotoana izao. Ny antony dia ny COVID-19 miverina mironga hatrany Chine amin'izao fotoana izao a, ary mba hisorohana ny fampiparitahana izay aretina izay any Etats-Unis no antony ity famerana kasaina atao ity. Michael Marulano nanangona ny vaovao ao anatin'ny rindratsarin'ny France 24. Efa nametraka fepetra manokana ho azy toy ity fanapaha-kevitra vao raisin'ny amerikana ity ry zareo japone tsy maintsy manao fitiliana COVID-19 avokoa moa ireo rehetra avy any Sina araka izany. Mieritreritra ny anapa-kevitra ny andray fepetra toy izany ihany koa ry zareo amerikana tsy maintsy ahena ny isan'ny mpandeha avy any Sina raha izay fanapaha-kevitra ho raisina izay. Maro ireo ezaka efa nataon'ny amerikana ny amin'ny hanomezana tanana
ho an'i Chine mahakasika ny ady amin'ity COVID-19 amin'ny endriny vaovao ity, saingy toa antso anefitra hatrany izany. Tsy maintsy horaisina ny fepetra rehetra, tsy misy ny fiaraha-miasa sy mangarahara amin'ny firenena roa tota hoy ny governemanta amerikanina. Akoatra ny any Japon moa, isany efa nandray fepetra ihany koa ry zareo Inde, ny any Malezia tamin'ity herinandro ity. Namafisiny izy ireo avokoa ny fepetra rehetra ara-pahasalamana indrindra ho an'izay mpandeha avy any Chine. Ho an'ny Tokyo manokana, tena ilaina ny fitiliana tsy ahitana ny soritra aretina raha te hiditra ao amin'izy ireo. Ireo rehetra avy any Chine no tena nokendrena manokana ny amin'izay fanapahan-kevitra izay. Raha ny ao Chine amin'izao fotoana izao, nanambara ny governemanta sinoa fa ny 8 Janoary 2028 izao avy ao mifarana ny fitokana monina tsy maintsy ataon'ireo olona tonga ivelany ity firenena ity miditra ao aminy. Fanapahan-kevitra efa niatra nanomboka tamin'ny taona 2020 moa izany. Nitsahatra nanomboka tamin'ny alahady teo ihany koa moa ny famoahana ny antontanisa ofisialy isan'andro avy amin'ny fanjakana sinoa mahakasika ny isa momba an'ireo COVID-19. Antontanisa izay tsy nitsahatra hatrany na nitranga vaovao na ny maty raha ireo nivoaka farany no nijerena. Any Afghanistan sarotony mafy amin'ny fomba mampanao ry zareo mpitondra Taliban any Afghanistan any aferana ny vehivavy afaka miasa. Izany hoe misy vehivavy tokony hiditra amin'ny sehatra sairay fa tsy afaka manao izay a, izay no lalàna sy ny fitsipika amin'ny fesy ny fomba mampanao an'ity firenena ity, ary tena sarotiny ry zareo mpitondra fanjakana. Ao anatin'izany dia manao antso ry zareo eo anivony firenena mikambana hoe vao maika ampikorosofahana ny toekarem-pirenena izao fanapaha-kevitry ny mpitondra fanjakana Taliban any Afghanistan izao. Angom-baovao hatrany no arahantsika ao anatin'ny tatitra izay entin'ny mpanao gazety Mikaela Ramarola eo amin'ny sarin'ny France 24 hatrany. Tokony tsahatra vetrany ny famerina ny vehivavy tsy hiasa ao Afghanistan ho ny sekretera jeneraly ny ONU, ka isan'izany ihany koa ny famerina azy ireo tsy handrato fahalalana. Fa nimba zibana ny zon'olombelona no ataon'ny Taliban raha ny fanazavana hatrany. Mialohany izao fanambarana nataon'ny Antonio Guterres izao efa nampitandrina ny tokony anatsaharana ny izao fanapaha-kevitra izao ny teo anivon'ny Haut Commissariat des Nations Unies aux Droits de l'Homme. Ho ratsy ny fiatraikan'izao tranga izao ho an'ny vahoakan'ny Afghanistan raha ny fanazavana. Tsisy firenena hivoatra sy androso na ara-tsosialy na ara-toekarena izany raha ny atsasa manilan'ny mponina ao aminy anoa feperana toy izao ho hatrany ny fanazavana. Tsy voamarina sy tsy misy antom-pisiana itia fanakanina ny vehivavy hianatra sy hiasa amin'ny fikambanana nasionaly sy iraisam-pirenena ity raha nanamafy ny fanehokeviny tao amin'ny Twitter ny sekretera jeneraly ny ONU. Iteraka fiemorana ho an'ny Afghanistan sy ny fahoriana hatrany ho an'ny mponina afgan ity famerana atao ity raha ny fanazavana. Ny alatsinainy lasa teo raha tsy ahivina dia fikambanana maromaro no tsy maintsy nanajanona ny asa fanao isan'andro. Hofoanana avy hatrany araka izany ireo rehetra fahazon-dalana avy amin'ireo fikambanana maro ao Afghanistan ho an'izay tsy manaraka izay fanapaha-kevitra izay. Saika tsy mankasitraka ny fandraisan'ny fahefana nataon'ny Taliban tamin'ny volana aogositra 2020 avokoa moa ny avy eo anivon'ny firenena mikambana. Vao maika nanamafy ny fijery ny firenena ivelan'ny Afghanistan indray ity famerana atao amin'ny vehivavy ity. Fiatrehana ny fetin'ny farantaona sy fiomanana amin'ny lanonana andraisana ny taona vaovao 2020 marobe ireo mpikarakara lanonana mihetsiketsika amin'izao fotoana izao a, fa tsy diso anjara amin'izany ihany koa ireo mpanjifa izay efa zatra ny makeny amin'ny espace nambinintsoa. Misy ihany koa ireo izay mpanjifa vaovao antsoina amin'izao fotoana izao a, ao anatin'izay a fetin'ny farantaona sy ny fitsenana ny taona vaovao izay rahantsika ny antsipirihany vaovao a amin'ny zava-misy eny anivon'ny espace nambinintsoa amin'izany aliny faraky amin'ny 10 Desambra ho avy izao izany. Réveillon Royal à l'espace Nambinsou Talatamat, samedi 31 décembre 2022 à partir de 20h. Un grand buffet gastronomique. Le gâteau du Nouvel An et la coupe de champagne vous seront offerts dans une ambiance féerique animée par l'orchestre jeune et talentueux, N Animation et le célèbre DJ Groovy. Renseignements et réservations au 0344 01 576 83. Ary dia amin'ny rano hoe ny sambatra ho antsika menakafy. Ary dia ao anatin'izany fety izany dia misy ny fety faharoa izay isa farantaona moa izany dia fety roa sosona, dia teo ny fankalazana ny noely ary dia ho avinay antsika amin'ny fanaovam-beloma ny taona ary koa fandraisana ny taona vaovao. Noho izany dia izay eto amin'ny espace nambinintsoa dia
toy ny fanao isataona ary nandritra izay 50 taona ny orena ny espace nambientso izay satria mankala zany zay amin'izao fotoana izao a dia indroy ihany zany tsy mbola nanao an'izany revion zany fa teo foana izay a karakara zany ary ny traikeva indray amin'ny resaka sakafo a dia azo lazaina angamba fa hoe efa mba manatraikeva koa satria 50 taona nanaovan'izany sehatra sakafo zany zay tena fatongavanareo zay ny resaka parkina efa nahita solution zay a misy ny resaka mpiambina gardine miambina amin'ny parkina aza matahorantsika fa dia ilamina tsaratsika momba an'izay parkina zay a tsisy atahorana ny fiara zay tonga any a fa dia ho tsara ambina avokoa misy fotoana anankiray rahantsika amin'ny 31 décembre espace nambintso dia miaraka amin'ny orchestre en animation sy ny DJ groupe B raha ny fotoana ny rana tamin'ny espace nambintso zany zany raha niasa tamin'ny docteur ad dia efa tamin'ny 2004 no niasa taminazy zany hoe efa ela ny tiako lazaina zany ao anatin'ilay izy na ho an'ny dokotera na ny ho anay dia efa misy ny traikefa ahafahana ampifaly atsika rehetrarehetra ary tsy adiny ihany koa ny betsaka ny manontany hoe manao hira gasy ve nareo tena manao zay ka manao hira gasy zay na ny retro na ny akizy na ny tanora mahazo anjara avokoa itsika rehetrarehetra ao ihany koa misy surprise ho atolotra ho atsika rehetrarehetra ihany koa avaty amin'ny orchestre en animation manokany zany a dia ny azoko lazaina aza miantro 31 décembre ianareo fa amin'izao fotoana izao dia fandriteny zao ny toerana atsoiny laratarbia dia manantena atsika rehetrarehetra ho tonga maro hitsena ny taona vaovao isika rehetrarehetra dia manantena ioana amintsika rehetrarehetra tsy ho ela veloma tompoko réveillon royal à l'espace Nambintsoa Latamate samedi 31 décembre 2022 à partir de 20h un grand buffet gastronomique le gâteau du nouvel an et la coupe de champagne vous seront offerts dans une ambiance féerique animée par l'orchestre jeune et talentueux N Animation et le célèbre DJ Groove B renseignements et réservations au 0340 01 576 83. Zay mahakasika an'iny ny ankio moa zany hoe antsika manankatona ny tapany voalohany tato anatiny fampahalalam-baovao tompo klasy tompo vavy araka nefa nambarako teo dia fandarana manokana izay rahana ambe zareo avy eo anivony firaisamony pirenena no arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa rehefa avy eo anatrika dokam-barotra vetivety sika dokam-barotra maromaro vitsivitsy a ao anatin'ny minitra vitsy a dia iverina eo rehefa avy eo a mitondra izay tsipirian'izay ny tenako moa zany tso eo tsony ao anatin'ny tapany faharoa ka dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amintsika rehetra ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko Antranto classy tompoko vavy no iarahana aminao tao anatin'izao fandarana manokana iarahana amin'ny tetikasa obsmada izay fametrahana fandriam-pahalemana maharitra eto Madagasikara amin'ireo faritra 23 manerana ny nosy ho anyity anio ity ary dia ny fampananana asany tanora indray a no lohahevitra iarahana amintsika miaraka amin'ireto vahiny ny fandaharanyreto miarabantsika rehetra atao anatin'ny efitrano a miarabantsika manaraka any anatin'ny tambazoratserasera sy any anatin'ny televiziona amin'izao fotoana izao a ary miarahapa anyreto vahiny ireto ihany koa isika manaraka an'izao a fandaharana izao araka nefa nyteneniko teo a fampananana asany tanora no isany hoe lohahevitra izay horesahana amintsika amin'n'ity anio ity a iarahana mitady vaaolana eto moa zany zayfizay zavatra izay arak'izay any moa zany a ny vahin'ny fandaharana zany a vataoka viako a misy any andriamatoa andriamora ny ainary jaona talepana tanteraka ny mc statao miarabanao tonga soa eto amin'ny fandaharana tompoko miarabanao dia miarabany mpitsery rehetrarehetra ihany koa zay manaraka n'izao a fandaharan'izao misy ihany koa ny madame Zita Larissa avy any aloatra mangoro any ity tanory ity a avao amin'ny fikambanana jeune père éducateur atao anatin'ny tetikasa obsmada ihany koa miarabanao miaraba nareo tompona andraikitra atao anatin'ny tetikasa obsmada dia miaraba antsika rehetra izay manatrika izao fandarana manokana izao ihany koa
Afa toa ka fiako kosa misy ny chef de service des activités communautaires à haute intensité de main d'œuvre avy eo anivon'ny ministeran'ny AS sy ny fampananana azy ary ny lalana sosialy madame rakotoary manana manolotso miarabanao tonga soa to anatin'ny fandarana tompoko faly miarabanao dia miarabantsika rehetra izay manaraka an'izao fandarana izao ihany koa Ary farany misy ny Zafindratsara Franklino avy eo anivon'ny association fanimbona avy any Vatovavy any izy ao anatin'ny distrika ny Ifanadina miarabanao tonga soa ato anatin'ny fandaharana miarabanareo koa dia miarabanareo mpanatrika an'izao conférence etao izao dia miaraba koa izay mpanaraka any amin'ny tamin'izao serasera Araka ny fanatsidika teo moa izany dia ny hoe fampananana asa an-tanora izay no isany hoe lohahevitra izay horesahana amintsika amin'ity anio ity izay isany hoe lohahevitra ny vohitra tao anatin'ireo hoe trangana isany niteraka izay hoe tsy fandriam-pahalemana izay izany raha nitatitra avy eo anivon'izay hoe tetikasa obsmada izay izay no isany hoe zavatra niteraka tsy fandriam-pahalemana lehibe tao anatin'izay ho an'ny faritra Vatovavy manokana dia isan'ny tatra nataonareo ny hoe tanora telo ao anatin'ny dimy ambin'ny folo no isan'izay hoe tsy manana asa izay antony indrindra antony voalohany mahatonga an'izay hoe tsy fandriam-pahalemana izay manao ahoana sy manao ahoana ny mahakasika an'izay ie misaotra amin'ny fandaniana dia nitondrana anazy moa izany tamin'izay hoe le telo anatin'ny dimy ambin'ny folo izy teo dia hoe ahoana no reny tanora reny tsy manana asa satria misy le hoe resaka hoe atao hoe le miresaka recrutement tao zany zay ny bazena nitondrana an'le izy hoe ary efa misy recrutement tao ohatra hoe mandefa dossier zany anatin'igny ohatra hoe misy recrutement loco efa loco zao le izy ohatra hoe folo na roapolo zany tadiavinao dia misy amin'igny zavatra igny nefa tena nampalelo taminazy hoe amin'igny recrutement igny sy mba misimisy ohatra hoe zanaky faritra tematika moko izay noentina taminazy tamin'izay ahoana ny priorizena izay ny vadivavy anatina recrutement eo amin'ny faritra izay misy anazy dia iny amin'izay nanaovanay n'le hoe plaide hoe ahoana ny anaovana ny tiky mba hitadiavana hoe solution vaaolana zany mba ho a long terme zany irahana miasa amin'ireo service maromaro eny an-toerana dia natao le izy dia hita hoe nisy tombony zany hoe tampiraina anaovan'le plaide hoe Isaoran'indrindra moa izany tetika obsmada anao izay zavatra izay satria nisy tombony teo amin'ny tanora satria hitanao lasa nanana inisiativa izany ny tanora tampirain'ilay izy hoe kay ve isika tia afaka manao zavatra na hoe afaka hoe manatanteraka zavatra goavana be amin'ny resaka fampananana asan'ny tanora izay fa natao ilay adisisika dia ilay adisisika natao avy eo nahitana tombony lehibe ilay izy ohatraohatran'izay ny tondrana anazy Eo amin'ny valopolo isan-jato ny tsy fandriam-pahalemana izay no raha nitatitra ireto tanora avy eo anivon'ny tetikasa obsmada ireto izay no isany hoe tatitra milaza hoe trangana tsy fandriam-pahalemana ataon'ny tanora manao ahoana mahakasika an'izay any amin'ny faritra loatra mangoro any hoe izay tanora izay no manao resaka hoe tsy fandriam-pahalemana izay manao ahoana mahakasika an'izay tompoko ho an'ny faritra loatra mangoro manokana rehefa nanatanteraka ny tetikasa obsmada izay dia ny tenako no anisan'ny tarika izany tetikasa izany dia nisy ny fampiofanana tanora nataonay tamin'ny alalan'ilay mini projet ny karakarainy obsmada fampiofanana tanora eo amin'ny resaka fampananana asa entrepreneuriat départ zéro finance nataonay tamin'izay ka tanora miisa telo amin'ny sivifolo sy roanjato no voahofana maimaim-poana mba hahafahana izy ireo anangana orinasa manokana ho azy izany hoe zareo mihitsy no tompony orinasa izay atsangany dia izy no manitatra sy mampitombo izay asa ataon'izay tao anatin'ny vokatra azonay sahady nandritra an'izay fanatanterana ny tetikasa izay dia nisy ankizy telo tamin'ireo voahofan'ireo no nanatanteraka concours de projet dia nahazo $3 million ary zareo dia efa nisy nanao resaka coiffure resaka varotra kely dia eto moa misy vokatra izay entinay avy any ankizy ny sitraka an'izay famatsiam-bola izay no manodina ireo divay avy amin'ny alalan'ny voatabia satria any aminay fambolena izany hoe ny tena manavanana ny tanony manavanana ny olona avy any aminay dia avy amin'ny alalan'izay voatabia izay no nanodinana andreo divay ireo
misy ihany koa no mamokatra produit resaka volo entiny anatsarana ikarakarana volo asa ohatra izany. Dia avy amin'ny alalan'izay tetikasa obsmada izay izany a, dia hitanay hoe nety taminay tany faritra ilay izy a, ary afaka naneo ny tanora hoe ay manana zavatra tsara entina mampivoatra ny fiainany tanora, fa tsy voatery a hiandry ny fanjakana na hoe hotolorana asa vao afaka anana ny izay asa ho azy izay. Dia izay anisany zava-baovao sy nafinaritra nandritra ny tetikasa obsmada. Ho an'ny loatra mangory manokana ve mitombona any aminareo ve izay fanontaniana izay hoe isany hoe ny tanora izany no tena manao an'izay trangana tsy fandriam-pahalemana izay amin'ny ankapobeny? Tena mitombona ilay satria iarahantsika malala fa ny tsy fananana asa dia tena miteraka tsy fandriam-pahalemana. Mila vola ny tanora ary efa tsy misy vola izy dia mitady zavatra mba ahafahany a manana vola entiny miainana sy miatrika amin'ny fiainana. Dia tanteraka tokoa izay tsy fandriam-pahalemana izay satria lasa misy ny mpangalatra mangary paosy manendaka eny an-tsena, ary izay indrindra no antony nahatonga anay a nanao an'izay vao nisy ny tetikasa obsmada, dia tonga tao an-tsaina avy hatrany hoe resaka famoronana asa ho an'ny tanora no vaaolana, satria io no tena marary ny tanora eny aminay a eny amin'ny faritra misy anay. Ary tao aorianan'izay fanadiny adinana nataonay moa dia hita hoe izay izany ny tena antony indrindra mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana dia ny tsy fananana asa. Ho anareo avy eo anivon'ny ministera izay misahana indrindra n'izay hoe fampananana asa izay a, manao ahoana inona ny paikady efa misy efa napetrakareo a mba hahafahana an'izay hoe manome asa ho an'ireo tanora izay marobe lazaina hoe miteraka an'izay tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara amin'ny ankapobean'izay? Manahoana mahakasika an'izay? Misaotra anao nanome fitenenana. Efa misy dia misy tokoa ny fandraisana andraikitry ny ministera mba ho fanomezana asa an'ireo tanora tsy anasa. Misy fotsiny a raha tsy lasa afa-tsy ny misy izao ny hoe formation en orientation professionnelle et développement personnel. Izy io a dia efa nataon'ny ministera efa nandeha deux éditions. Ny édition voalohany a izay efa natao ministera tamin'ny titanty a dia natratraka izy eo amin'ny efajato eo eo a ny ankizy ny sitraka an'izy io. Dia ny faritra nanaovana an'ilay izy moa tamin'izay a dia ny Analamanga, Itasy, Vakinakaratra ary ny Haut-Matsiatra sy Atsimo Andrefana. Dia ho an'ny deuxième édition indray koa dia efa nisy koa teo amin'ny ankizy dimanjato sy arivo eo eo a tany amin'ny faritra fitovinany sy vativavy no nanaova ministerana izy io. Ho fampana ny tena buan'ny ministera nanaovany an'ilay orientation professionnelle et développement personnel dia satria betsaka matsy ny ankizy eny am-pianarana izy a dia tsy fantany akory hoe aiza ny asa tokony hahafahany misehatra. Dia eny izany a dia efa voizina efa eny anivon'ny fianarana izy zany dia efa voizina hoe ay inona ny zavatra tokony ataony a, inona ny asa mety amin'ny toetenany a, mety amin'ny fotopisainany a. Dia izay ny antony tena nanaova ministerana izay. Eo koa ny resaka fanaovana ny fanomezana fampiofanana amin'ny resaka entrepreneuria dia ny fanaovana ny technique de recherche d'emploi ihany koa. Izay koa izany a dia isan'ny andraikitra lehibe anankiray a fanampiany ministera ho an'ny tanora izay mitady asa, satria mantsy a betsaka ny ankizy izay tsy sarotra aminy no mitady asa amin'izao fotoana. Izay koa no mahatonga ny hoe miakatra ny tsy fananana asa satria sarotra no mitady asa raha tsy ilaza fotsiny aza hoe rehefa tonga eny anivon'ny orinasa raha mitady asa ny ankizy anankiray a dia tsy hainy akory a na ny manao no mandefa manao ny CV mirédige CV izany a tsy fantatry ilay ankizy akory izany. Dia manome an'izay fampiofanana izay izany a izay ministera. Dia ao koa ny vao nataonay voatapitra vao teo izao a vao tsy ela akory izay a ny resaka autonomisation des femmes. Izy io indray a dia resaka fampananana asa ho an'ny vehivavy a sy ny olona marefo. Dia izy io a homena fiofanana ry zareo amin'izay sehatra tokony iserany a
ohatra zao hoe raha hoe tianao coiffure izy a dia omena fampiofanana izy amin'izay coiffure izay dia vatsinay a fitaovana ihany koa izy a ahafahany a manao an'izay asany izay izay aloha amin'ny ankapobeny a atreto ny fandraisana andraikitra izay azon'ny ministera natao fa mbola ho avy moa no ny fotoana anoizana izay a amin'ny taona manaraka ho avy eo angambany mety hoe faritra firy ao anatin'izay a no mahazo misitraka an'izay resaka fampiofanana izay nylazainao teo izay raha ny eritreritry ministera aloha dia ny faritra rehetra eto madagasikara angamba tsy ho diso anjara fa ny fotoana no fotoana anatanterahana azy a no samy manana le izy fa ny faritra efa vita aloha izay a dia le faritra faritra maromaro vitsivitsy efa nylazaiko teo fa ny amin'ny taona ho avy eo angambany a dia zay faritra rehetra izay mbola tsy nandalovana indray a no anaovana ihany izay fampiofanana isan-karazany izay isan'ny mpisehatra tsy azo hitovilana ihany koa rehefa resaka hoe fampandraisana anjara ny tanora ny firaisamonim-pirenena izay isany hoe mampandray anjara betsaka moa izany amin'izao fotoana izao a eto indrindra ny talepana tanteraka ny MC tatao izay misehatra ao anatin'izay manahoana tsy manahoana tompoko ny mahakasika ny hoe paikady a raisinareo amin'izay hoe fampananana asa ny tanora izay amin'ny ankapobeny misaotranao mametraka ny fanontaniana ary a tsara mahafantatra aloha fa ao anatin'ny firaisamonim-pirenena malagasy a na firaisamonim-pirenena vahiny a dia mazava ho azy fa misy a olona miasa sy mandray andraikitra ao a ary a ohatra ny mpiasa rehetrarehetra any amin'ny fanjakana sy any amin'ny orinasa ihany koa ireo olona mandray andraikitra io zany a ary a isan'ny laharam-pahamena amin'izay ny fanomezana sehatra ny tanora zany a raha ho any amin'ny sisy tatao manokana no resahana ohatrany ny paikaty moa zany a ho an'ny firaisamonim-pirenena malagasy dia indrindraindrindra hoe mamoy an'ilay hoe fandraisana andraikitra ho an'ny firenena na inona zany ataonao na asa io na aiza ianao misy a dia fandraisana andraikitra ho an'ny olom-pirenena le ho an'ny firenena le izy a sy ho an'ny fiarahamonina misy ianao ao anatin'izay zany a dia ny fametrahana n'ilay etika fomba fiasa mandala ny tombontsoa iombonana sy ny ho an'ny be sy ny maro tena ampidirina ao anatin'ny fomba fisaina sy fomba fandraisana andraikitra ary fomba fiasan'ny tanora izy io ary ny faharoa manarakaraka an'izay a idailay a fomba fiasa mahitsy ao anatin'ny mangarahara tanteraka rehefa mandray andraikitra satria isan'ny adetako hoe olana mahazo antsika zany io amin'izao fotoana izao a na homentsika asa daholy ary ny olona rehetrarehetra raha tsy mandeha amin'ny fahitsiana raha tsy mijery an'izay hoe inona ny tombontsoa be sy ny maro eo amin'ny fandraisana andraikitra izay a dia mazava ho azy tena hiteraka fampandrosoana ho an'ny firenena izay dia isan'ny ataony amin'ny firaisamonim-pirenena zany a izay sehatra izay ary anomboana an'ilay izy mihitsy a no antony zany ampidirana an'ireo tanora maro a amina resaka benevola na volontaria fandraisana andraikitra antsitrapo a tsy misy karama be a nefa ny tonga dia afaka ampiarana an'izany hoe fomba fiasa zany a rehefa tena ahazo toerana ianao na any amin'ny fanjakana na any amin'ny sehatra tsy miaky na ty amin'ny firaisamonim-pirenena malagasy hitantsika angambany a fa reo vahiny ohatrany hoe ny amerikanina dia mandefa pisy corpa aty reo a tanora be dia be alefa any any ambany vohatra any ampianatra teny anglisy anao hitsabo any amin'ny fahasalamana reny a dia fampiarana azy a andala ny fampiarana zany an'izay hoe andala fahamarinana hijery ny tombontsoa ny be sy ny maro rehefa hitantsika reo CV an'ireo mpitondra vaventy a amin'ireo firenena matanjaka reny a dia matetika zany a tany amin'ny fahatanorana izy a dia nandray andraikitra tany amin'izay sehatra volontaria zay ary mampahazo tombony be a ny fandraisana anjara aty amin'ny resaka firaisamonim-pirenena malagasy zany a rehefa miditra any amin'ny sehatry ny asa mazava ho azy koa aty amin'ny firaisamonim-pirenena misy sehatra misy mpiasa ao anatiny ary omi amin'ny sisy tatao zao mety eo amin'ny 50 eo a ny olona ohatrany hoe mandray andraikitra dia voizina ao anatin'izay le fandalana ny fahamarinana azo fandalana n'ilay a tombontsoa iombonana sy ny tombontsoa any be sy ny maro raha ny fahitanareo tanora zay etian'lohany ety a aiza le tena olana ao soa dia mba ao amin'la tanora la olana hoe tsy mandray andraikitra sa manao ahoana sa aiza ho aiza zany la tena olana raha nyfahitanareo a ho any anambatondra zaka manokana ohatra ho any ambatondra zaka manokana araka nefa nylazaiko teo hoe fambolena ny tena manavanana anay ihany rehefa nampanao ny fampiofanana mahakasika ny famoronana asa izay a izay mariako eto moa fa ny distrika Analamena ambatondra zaka ary Moramanga no sitraka izay fampiofanana izay
Ny olana maro ireo tanora te hanangana orinasa. Olana indrindra eo amin'izay fananganana orinasa izay nefany a ny vola loha eny anivon'ireo tompona andraikitra isatsokajana. Dia eo a no anisany a hitanay hoe sakana ho andreo tanora. Teo izao a misy a rehefa nazaiko teo hoe misy zao namokatra divay a amin'ny alalan'ny voatabi. Rehefa nangana ny orinasa io izy a be dia be ny taratasy karakaraina ny vola eny am-pelatanana nefa tsy misy. Dia izay a anisan'ny olana goavana indrindra. Le tetika asa ho le zavatra asa ho atao a eo a fa eo amin'ilay vola izany no tena hoe olana indrindra tsy ahafahana manatanteraka an'izay. Hoanareo a fa ny afatifafy aiza ho aiza ilay tena olana sao dia mba ho amin'ilay tanora mihitsiny sa aiza ho aiza izany izay zavatra izay? Ie, misaotra anao amin'izay fanontaniana izay. Eo amintsika tanora izany a misy foana izay hoe misalasala izany rehefa anao zavatra ohatra. Dia igny fisalasalana iny efa mila fandresen-dahatra be izany igny. Mila anao resy lahatra dia mandresy lahatra ny akama anao. Dia rehefa avy eo amin'izay a eo nareo miaraka hoe ahoana ny tokony atao ohatran'izao. Dia raiso kely ny teny namako tery teo hoe miresaka fanana taratasy, eo koa manana fahasarotana kely koa ny tanora mikasika an'igny hoe fikarakarana taratasy rehefa hanomboka hoe voalohany ianao anangana asa ho anao manokana izay a ny fikarakarana taratasy ohatra ny amin'ny servisim-panjakana ohatra somary ambonimbony izay izy nefa anao nefa mbola départ ohatra hoe départ zéro anao izany amin'igny hoe ny fond ary amin'igny mbola ohatra hoe mbola kely nefa igny zavatra igny tokony mba hoe amoramorana ohatra ny anareo any ministera izany ohatraohatran'izay hoe mba amorana mba hahafahan'ilay tanora mba mazoto a anaon'ilay izy. Dia ampitako koa tiako hoe ahoana koa ny tsinjarana hoe isam-paritra tokony manana zava-misy afaka ohatra hoe exploitena ahafahan'ireny tanora ireny hoe zavatra tokony hoe mifandraika amin'ny zavatra misy anazy eny amin'ny faritra misy anazy hoe faritra telo amby roapolo samy manana mampiavaka anazy. Dia regny nefa mila tsy maintsy misy zavatra afaka trandrana amin'ireny. Dia regny tanora regny nefa rehefa entaninao izy a dia ahoana ny fomba ivalorizena hoe anaovana valeur ny zavatra misy eo aminazy aloha hoe ty zavatra tsy ny afaka ataonao ohatra ny exemple andraisy namako hoe mamokatra voatabe nareo dia igny zavatra igny nefa afaka anaovana asa manokana. Dia ohatran'izay koa ny faritra hafa samihafa manana an'izay ohatra resaka kolontsaina io resaka vakoka na resaka resaka artisana ohatran'izany. Dia io zavatra io nefa afaka atao hoe fa izy fotsiny mila ohatra hoe accompagnement tantsoroka avy aminareo ministera hoe ahoana ny ahitana an'izay zavatra izay a mba ho tokony mba hoe fiable kokoa ilay zavatra ho atao a mba misy impact direct amin'ilay tanora ilay izy fa lasa ohatrany hoe mandeha anjambana ohatraohatran'izay. Izay izany ny fandraisanay anazy fahazoana anazy amin'izy sotra. Hita ao anatin'izay fa misy izany ireo tanora mandray andraikitra ho an'izay hoe fampananana asa izay fa naizana izany a ny tetika sao aby simada ihany koa dia efa nanao an'izay izay isan'ny hoe soloany ny Andriamatoa Andriamorana Ianarantsoa tena eto ihany koa manao ahoana sy manao ahoana tompoka amin'ny ankapobeany ny vokatra izay hoe tetika asa izay a ankoatran'izay efa nyteneny reto tanora reto izay. Misaotra amin'ny fametrahana ny fanontaniana. Ny tetika asa aoby somada moa izany a dia niezaka aloha nandritra ny izay volana maromaro izay a nanome fampiofanana tanora maro a amin'ny fananganana tetika asa mba ho azo a ho tanterahana ary a tao anatin'izay ihany koa dia niezaka namatsy vola fanatanterahana tetika asa vitsivitsy a izay natolotra ireo tanora ireo a ka hita fa mety hitondra fanovana na eo amin'ny fiainany manokana na eo amin'ny fiainan'ny firenena na eo amin'ilay tontolo fisian'ilay tanora eo amin'ilay fiarahamonina mihitsy izany. Ary a izay a fampitoizana avy hatrany ny fampiofanana amin'ny fanatanterahana izay izany a isan'ny tena paikady a lehibe hitako hoe indraindray tsy ampy a amin'ny fomba fanatanterahana ny paikady fanomezana asa ny tanora satria matetika omena ilay fampiofanana fa rehefa avy eo a tsy misy tohiny a no izana azy a mba hiatra avy hatrany ilay fampiofanana. Dia io tena paikady mila apetraka izany a izay zavatra izay. Ary a ilay fampiofanana koa azo atao tsara mihitsy izany ohatra ny tao amin'ny tetika asa aoby somada zao dia hoe asolo tena vitsivitsy tamin'ireo faritra reo a nonomena fiofanana lalina tsara izy ireo a dia isan'ny
fanambo napetraka tamin'ireo solotena vitsivitsy ireo ihany kosa na hoe mandaha napetraka taminy hoe rehefa tonga any amin'ny distrikta sy any amin'ny kommuna misy anareo nareo a dia tokony mampiantso ny tanora hafa mba homenareo amin'ilay fampiofanana ary miaraka manangana n'ilay tetikasa amin'izay a miaraka amin'ireo tanora hafa reo dia hitanay kosa aloha fa nysokatra be a ireo tanora ireo a fa tsy dia nanao resaka fitiavatena loatra ary a marobe zany a ny fampiofanana anentin'ireo tanora ho an'ireo namany amin'izay fananganana tetikasa izay a izay natao teny amin'ny faritra ary napidy nahitana n'ilay a vokatra miatra amin'izao fotoana izao ankasitraka mahakasika natao avy anivon'ny ministera kosa indray matetika ny tanora vao miteny hoe misy an'izany hoe ministera ny fampananana asa izany dia hoe tokony misy miasa ho an'ireo tanora ireo izany afaka azavainareo ve nefa hoe inona tsara izany hoe tena ataon'ny ministera ao anatin'izay ny tena ataon'ny ministera ao anatin'ny resaka fampananana asa dia akoatran'ireo izay nylazaiko le hoe fampiofanana vitsivitsy le efa ataon'ny ministera amin'izao a dia afaka mandray CV ihany koa ny ministera tsy dia tena hoe ny ministera fa atao raha tsy mangaika amin'ny ministera dia afaka mandray CV anankizy a dia fandraisina amin'izay offre rehetrarehetra izay tonga eo ampelantanany izay département izay a dia izay no afaka hoe amezana asan'ny tanora angambany izany hoe mety tanora firy no afaka misitraka an'izay dia isaky ny faritra ve sa manahoana mahakasika an'izay isaky ny faritra satria ny faritra rehetra dia misy an'ny ratsa mangaika ny ministera eny azo tompoko tsahevina amintsika moa izany a fa ao arinan'izao mizara roa ny fandaharantsika ka ny tapany voalohany dia iresahana amin'ireto vahiny reto arakoatr'izay a ny tapany faharoa kosa dia iresahana amintsika mpanatrika an'izao fandaharana manokan'izao izay afahantsika mametraka fantaniana mivantana amin'n'ireto olona reto na maneho hevitra ihany koa mahakasika an'izay loha hevitra fampananana asany tanora izay amin'ny kapobeny fa ho an'ny fantaniana manaraka izany inona ny tsosikevitra hitanareo tanora izay hoe etian'ny lonety izany mahakasika an'izay hoe ahafahana manatsara ny fampananana asan'ny tanora izay amin'ny ankapobeany a raha ho amin'ny faritra any amin'ny avianareo a sy amin'ny ankapobeany ihany koa manao hoe avy anivon'ny vativavy ie misaotra betsaka ny fanontaniana hoe amin'ny resaka fampananana asa teo a ny zavatra hoe afaka tsoana izany a amin'ny ohatrany any amin'ny faritra izany ohatran'izay hoe ahoana nina mitiky anaovana an'ireny tanora ireny a mba ho lasa hoe mandraindraikitra moa izany eo a dia eo koa hoana ny ahafahan'ny tanora namany mba hisitraka an'izay hoe asa izay ilaina moko ilay izy hoe amin'ny développement personnel io zavatra tena hoe ilaina izany raha ohatra hoe tia mpandroso eo amin'ny firenena anankiray hoe mila hoe tanora anankiray manana asa iray izay izany tanjona hoe mba hoe ohatraohatran'izay izany zay fanareo afeo anivon'ny faritra loatra mangory an'ny faritra loatra mangory indray a ny sosikevitra hitanay a fa ampahomby a ny resaka sy fampananana asan'ny tanora eto ianao andriamatoa ministera solotena mangataka izahay a mba hanomezana fikarakarana ho an'ny tanora lazaky ny 5 amby 30 taona mba ho maimaim-poana ny fikarakarana ny antota taratasy a mba hahafahan'ireo tanora ireo a mampitombo an'izay hoe fananganana orinasa ho ataon'izay izany a mba tsy hisiany lay sakana tsy hahafahany manatanteraka an'ilay asa izay izany ny tena zavatra mba hangatanay mba izay a zay latsaky ny 5 amby 30 taona izany a dia hisitraka maimaim-poana ny fikarakarana ny atota taratasy a ahafahany a manana an'izay orinasa izay nareo avy eo anivo ny firaisamon'ny pirenena manao hoana inona ny sosikevitra hitanareo hoe ahafahana manatsara an'izay hoe fampananana asa ny tanora izay ny fampananana asan'ny tanora aloha ny sosikevitra voalohany a zay efa tafapetraka any amin'ny politika atsika fampianarantsika any a fa ohatrany tsy mety taterahana tsara mantsy ilay politika plan sectoriel de l'éducation zay efa tapitra teo fa tokony ho avaosina ilay izy a le fampifandrifiana ny fampiofanana zany a avy aty ambany mihitsy a miaraka amin'ny zava-misy sy ny mety ho potentiel na asa misy amina faritra anankiray a sy ny firenena misy atsika mihitsy satria matetika zany isan'ny fanamby lehibe ary fantatritsika be diaibe ohatra ny mavita fianarana eny amin'ny anjery manontolo a fa tsy misy asa atolotra ho azy rehefa tonga aty amin'ny sehatra izy a
na manao asa izy izay tsy mifanaraka amin'ny zavatra nianarany teny amin'ny anjerimanontolo izy tsy mifandraika izany le fampiofanana sy ilay asa misy isan'ny dingana angetabe mila apetraka ary izy io ary mila politika mihitsy satria isan'ny mampalahelo zao tany amin'ireny fitrandrahana lehibe ireny ohatra ny tany amin'ny QMM manatao ambatovy a voatery tsy maintsy maka olona avy any velan'ny BDB na dia asa fanaovana sotura aza ohatrany ahoana moa ny hafahantsika manome asan'ny tanora raha tsy hoe fa le fampiofanana ataontsika mihitsy no mijery sady ny mety ireo karazana asa ho tonga eto misy amin'ny firenena dia atao mifandraika amin'izay le izy ny faharoa manarakaraka an'izay a isan'ny zavatra lehibe ihany koa zany a ny fandraisana andraikitry ny tanora kosa aloha eo amin'ny sehatry ny asa na dia manomboka avy eo amin'ny sehatra fahavononana ao anivon'ny fiarahamonina misy azy ary matetika fanamby lehibe ohatra ny amin'ny andeha toko hoe amin'ny sampana fanaramaso ny fifidianana safidy a teampandray anjara sy teampandray andraikitra betsaka ny tanora amin'ny fanaramaso ny fifidianana fa tsy mazoto indraindray lay tanora amin'ilay fanaovana fandraisana andraikitra tsitrapo na fantany ara fa mety ampitombo ny traikefa le izy any satria maika loatra izy amin'le hoe ahoana lay zavatra ny anarako a tokony izao zany ny karamako rehefa mivoaka avy eo akony a dia tsy manana an'le traikefa izy dia matetika rehefa misy an'le fitadiavana hafana nefany a dia mitaky traikefa heritaona roa taona teo aloha tsy manana an'la traikefa ray taona sy roa taona teo aloha nefa raha nanao an'ilay a asa tsitrapo zany a dia efa nahazo sady an'ilay traikefa ray taona sy roa taona teo aloha dia afaka misitraka satria zava-dehibe ho an'ny ireo a mpanome asa zany a izay fahavononana andray andraikitra zay a any fampianarana raha teknika mantsiny a azo ampiana foana rehefa miditra ao anatina orinasa anankiray ianao a azo omenao fiofanana manama fanampony a ahafahanao manatanteraka an'ny asa fa lay toetsaina vonina hiasa mila mipetraka sy vonina mandray andraikitra akoatran'izay fampananana asa izay moa zany dia nisy ihany koa ireo karazana fitakiana nataony ireto tanora vao anatin'ny tetika sa obsmada ireto a teny anivo ny antenin'ny eram-pirenena tamin'ny volana oktobra tany hoany izay manao ahoana sy manao ahoana ny mahakasika ny votoatiny izay zavatra izay ry avy ato amin'ny ivo ny fahatraroatra mangoro raha nisy tokoa ny fitakiana izay nataonay teny anivon'ny anteny miera-pirenena dia nanambara moa ry ny ainao anay ry zareo a ary navohitra indrindra tao anatin'izany fangatahana izany any resaka tsy fampanana asan'ny tanora ary efa misady moa ny lalàna ny voaka fa ny tanora eto Madagasikara dia omena asa arak'izay fahafahananany izany ohatra hoe eo amin'ny lafiny ara-tsosialy a misy manko ny tanora be dia be ny fianarana nataony a fa izay le nylazainy zoky teo hoe tsy mifanaraka amin'ny fianarana ataony ny asa izay misy eto amintsika dia izay izany no avohitra hoe mba isy andeha ara-tsokajiny a ireo tanora ireo a amin'izay asa izay ohatra amin'ny resaka fambolena resaka tao zavatra dia izay zavatra izay izany no apetraka hoe mba samy azo ny anjara tandrifiny avy a ireo tanora tsirairay a ahafahany mampitombo ny traikefa izay ananany a sy ny fahefana ananany a mba ahafahany manangana sy manana izay orinasa izay dia iny fanehokevitra avy ao anivo ny faritraroatra mangoro iny ihany koa ny empitantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny fandaharana izay andraisana ny fanontaniana avy amintsika ena mpanatrika izany dia raisintsika tsitelitely izay fanontaniana izay a izay vao miroso amin'ny famaliana ny aty anolohany aty ndao ary tompoko kanto no anarako avy any faritsa antsimo anjefana zaho mpisetsa atao amin'ny OBS Mata ny tiako resana eto izany dia mitodika any amin'ny ministeran'ny fampananana asa izaho misy izany problema iainan'ilay tanora izany amin'ny fotoana izao amin'ny resaka recrutement any amin'ny fanjakana ohatra hoe teanao examen gendarme izy teanao polisy ao amin'izay izany ohatrany hoe misy kolokolo izany izay manambola avao izany izay ro tafilitra dia eo koa izany hoe ny relation dia ny tiako tenena amin'izay izany mba tokony hisy paikady izany hiadiana amin'ny raha izay satria nao
reul zanë tuku një handeja anon lera, ma tau që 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 ma në mbula be i shidira njau. De lasa misfece ka nëm një tanura zanë zë, së që lasa që ma në nasa i devote zanë ma në uzafa, që hafan që fidin zanë, fave zë ma në mbula vahu, zë misi misi në zovo zë vor ta fil zanë. Zë zanë tiku të nëna, së të tupku. Misaotra magnomegny resaky. Ny voalohany gnagnarako angamba raha zanada Bonaventure. Leader traditionnel avy any Fort Dauphin, président Touteny Tanosy. Anatiny Obsomada, cellule de veille. Mahaliana ty resaka mikasika tanora ty. Maly moa ialako tsiny mikasika filaminana sy fandriam-pahalemana igny fa tokony ho nana raha ho nyresahana aho tamin'igny fe nisy zavatra ny tanana mafy koa dia tsy afaka fa isaorana izay nagnatrika tao fa naheno aho hoe fa mafimafy ny fampiresahana tao zava-dehibe izay misy ifandraisany tokoa ny resaka tanora sy ho resaka tsy fandriam-pahalemana io satria gn'amin'izao ane ka le tanora agny amin'ny 16, 17, 18 agny manao malaso sy mandeha raha io fa tsy gn'olombe. Gn'olombe tsy mahavita andeha handroaka omby a 2 km fa tanora io. Ary mazava ho azy fa ny fa tsy manana asa izy a mandeha manao an'izay zavatra izay zany. Miresaka lalàna tsika teo nisy ny lalàna nataon'ny nisy plaidoyer nataon'ny tanora tagny amin'igny assemblée mikasika an'ilay lalàna io hoe ny teny reo tao hoe tokony omena ny anjarany anina ny tanora lasa slogan avao zay. Ahoana ny fanatanterahana an'izay? Manana volonté politika izay ve le fanjakana sa resahana avao le lalàna? De maro ny lalàna boaky io lalàna io fa tsy ampiarina ka manahirana avao zay zavatra zay. Io am'resaka tsy fampananana asa io am'resaka tanora tia misy andraikitra maromaro efa nresadresahana teo gn'ankabeazany. Ao le andraikitra raisiny le ao avy amin'ny tanora, misy problème avy amin'ny tanora, misy problème avy amin'le orinasa, misy problème avy amin'ny fanjakana, ny mpitondra, misy problème ihany koa ny amin'ny sehatra maro samihafa. Fa eto zany dia isaorako eto ny Obsomada amin'ny fagnatanterahana an'izao satria tsy maintsy miainga ty amin'ny fotony agny amin'ny bazy agny ny fampiresahana zay vao mandeha magnaty. Fa matetiky gn'olo manao atelier dia mivorivory agny avao izy dia manapa-kevitra ho an'ny tanora, manapa-kevitra ho an'ity firenena tia, zay tsy mampandroso antsika io zany. Mikasika an'le resaka tanora, ino agnolana? Ataoko ady vao mangany kirijavola izy. Iza tsika fitipitina ihany mba afahana namana miteniny afa vao maso ny pitsirina zany. Voalohany a ny resaka tsy mandray ny société raha tsy manana experience le tanora. Ataony tanora akory moa vao manana ny diplôma izy dia hanany experience fa raha isao izy anao période d'essai dia alusiony zay a recrutera le tanora dia efa experience anagnana igny. Ny zavatra faharoa, misy fagnadignana, misy examen zay atao agny amin'ny capitaly avao misy anazy na agny amin'ny faritany fa tsy tonga agny amin'ny faritra. Le olo tsy manambola, le tanora tsy manambola handehanana amin'iregny toerana regny ahafahany manao an'le fanadinana zany. Fahatelo, asaina mamoronasa le tanora, igny moa fanresahana teo, asaina mamoronasa le tanora, mamoronasa le tanora tsy misy gahaigna nagnan'le tanora vola. Tokony hisy zany karazana caisse na zavatra ohatrohatra an'izay a garantie apetraky ny any an' Allemagne moa misy firenena maromaro misy mampihatra an'izay hoe ny commune no migarantira manao misy caisse zay garantisevana an'io a karaha mafa mamoronasa le tanora dia ny commune no karazana manao garant dia mahazo vola amin'ireo pa banky na sy ny sisa le tanora zany. Fa efatra ny zavatra misy a tsika eto za dia nagnatrika an'izay misy zanatsika ny zanatsika agny amin'iregny teknika regny zany a asaina hoe a mamorona an'izao na mamorona an'izao ohatra hoe ahoana ny tondrana rano makarisimaka aty manao an'izay le tanora dia avy eo igny zavatra foron'ny tanora igny a tsy considereny ny fanjakana akory zany zay zavatra zay. Faraparany angamba maromaro moa izy ato fa zany hoe azo raha zay moa raha hoe limitena le izy a dia ajanoko zany ny sasany ny ao koa resaka kolokolo ny resahana teo igny
Iny tena za na femme de chambre ni amizao misy kolokolo e. Misy kolokolo ny femme de chambre amizao fotoana izao a, tsy mahazo asa le olo raha tsy kolokolo. De proposition anisany ataonay ataovy le contingentement. Satria io no mahatonga an'le tanora tsy marisika. Ao le népotisme. Hoe misy fianakaviana resaka ray fiaviana ireo namana. Ka le tanora zany lasa tsy marisiko hoe handeha hanao fagnatin ah tsisy olo fantako aho tsy manambola aho dia tsy manao izy karazana facteur de blocage a zay zavatra zay maro moa gny raha ho resahany eto fa voafetraka fa dia mankasitrake ya mankasitraka nanome fitenenana rinja avy any amin'ny fitsinjo ho ambakaro a tady andramasina mitodika manokana any amintsika responsable ao amin'ny fampananan'asa ho an'ny tanora ao ministera ny tenako a efa tsara ary felicite anareo amin'le hoe mame formation atsy mame formation aroa ena efa tsara zay fa ireny ankizy manao formation ireny ve mba équipe anareo mba homenareo équipe mao zany ahafahany demare an'le zavatra ataony za manokana voro io semaine lasa zay nanao formation tao a ny ato amin'ny ministera tao a tao amin'ny département ny resaka formation continue izy zay de ny resaka ressource humaine droit social zay nataoko tao a fa ny olana de zay olona iakadiana fa manao anazy fa raha misy akizy zany a avany alavitra be so ihany afanana moyen ahafahanana Antananarivo quatre jour ny formation ataonareo a isamaraina le akizy avany alavitra avany a sady tonga ny Antananarivo tsisy vatanany tsisy nininina tsisy nininina fa hoe andehanao formation fotsiny de zay ahoana ny resaka formation ve tsy tokony atsarana ve tsy projet ao ministera ve zany hoe formation hoan'ny tanory zany tokony misy rano eo ambony latabatra farafarasiny le ankizy indray a mbola eritretina hoe mandoa vola 20,000 ariary ividianana boky fa le boky avany aminareo a mbola photocopy koa ny avany fa tsy boky hoe original angatahako fanampanazavana tompoko sotra besaka Eny azy, zay aloha, to dia mamaly avy atrano ngamba ny avy aty alohany aty any avy eo anivon'ny ministera ny tena ny atefany izay fanontaniana izay. Tonga dia ho valiako avy atrany angamba ilay fanontanian-dramose teo a. Momba an'ilay hoe fampitaovana ho an'ilay ankizy ilay manao ilay formation, efa misy dia misy tokoa ny fampitaovana nataon'ny ministera. Raha tsy laza ilay nataonay teo izao a, ilay tany amin'ny autonomisation des femmes tany fatifavy a sy tany fitovinany. Dia nisy tokoa nampanao formation izay a ho an'ny pisciculture, ny resaka fiompiana kisoa dia tena nanome fitaovana tokoa izay a ho an'ny izay olona nisitraka an'izany formation izany. Dia eo amin'ilay hoe le hoe ny ankizy avy any amin'ny hoe ankizy eto Antananarivo ihany no benefisie an'le formation efa ny te eto Antananarivo aloha zany a no natao voalohany fa mbola hiparitaka any amin'ny faritra zay fa tsy diso anjara akory ny any amin'ny faritra amin'ny resaka formation rehetra zay ataon'ny ministera dia ho an'ny hoe fiantohana ny ataoko hoe ny rano moa nolazainao teo a ohatr'izay a iny indray a tsy dia tena miankina ho amin'ny ministera loatra fa iarahantsika malala moa izao fa mbola katerena ny fanjakana dia miankina amin'ny toe-bola izay ananany izay ahafahan'ny ministera hoentina mihetsika manatanteraka an'ilay formation izany a fa iazana ny anatsara an'izay ankoatr'izay nisy fanontaniana ihany koa teo mahakasika ny hoe tsy mandray ireo ino moa izany ireo orinasa lehibe a raha tsy hoe tanora manana traike fa manahoana ny hevitrareo mahakasika an'izay fatra ny vavokasa amin'ny pirenena iny lefa nitondrako fanazavana teo a satria ny fandraisana andraikitra tsitrapo zany a eo anivon'ny fiarahamonina dia isan'ny compte ao anatin'ny ohatrany hoe efa experience ady nisy fifanakalozana ohatran'izao no karakarainay amsiste atao amin'ny brao fohibe tao zany a dia nanasana an'ireo tompona andraikitra amin'ny orinasa lehibe dia tonga tao ohatrany a ny tompona andraikitra mpanao recrutement na ressources humaine ny BNI zany nanazava tamin'ilay tanora hoe ahoana ny fomba nafahana mananasa dia tompona andraikitra ny BNI io avao nivoaka avy any ampianarana izy a tonga dia nahazo asa tsara satria ozy izy a iza vo tany ampianarana tany amin'ny université a dia efa miasa dia efa miasa zany première année deuxième année troisième année quatrième année cinquième année mivoaka akony a
efa nananako ilay experience tao anatin'izay, mety asa mifandraika tsy mifandraika amin'ny vatana fa asa tsitrapoa, mety asa andeha ataoko hoe mifaritra kely ary ohatran'izany nataony zany tamin'izay fotoana izay, ary nametraka fanamby izy nanontany ny tanora hoe inona zany tokony angananareo experience alohan'ny voahana miasa. Dia izay mahafantatra an'izay ozy izy a tonga de homekstazy tanora ray ihany nahafaly an'la fanontaniana teo hoe dia ny mbola mianatra ianao a, dia ny mbola ao anatin'ny fiarahamonina ianao a, dia mandray andraikitra dia manao zavatra tsitrapo a, ary a mikaonty ny any amin'ny fitejerena hoe inona ny traika efa anao teo aloha, dia tonga dia nahazo tazy a lay tanora lehilahy nahazo an'izay a, nahazo tazy tao amin'ny BNI a nandritry ny telo volana angamba an'izay sy enina volana. Dia hitantsika amin'izay zany a isan'ny traika efa anankiray zay a ahafahantsika manokatra sady fandraisana andraikitra eo anivon'ny tanora mba ahafahantsika mihoatra ny ho resaka hoe mahana traika efa mialova e. Izay manokana ao miamin'ny sista tao a dia mampiatra an'izay a, matetika zany a ny olona miara-miasa dia olona efa nanao a fiaraha-miasa tsitrapo a ny tanora tao anatin'ilay a fandraisana andraikitra izy a, na ihany koa nandalo a stagiaire ozy izy tsika manitra ny volana maromaro eo anivonay amin'ny sista tao a, vao tena hoe mety lasa mpiasa ao anivon'ny amin'ny sista tao zany. Ary miezaka koa zany zay mba tsy hoe iteny hoe rampanano asa ny tanora, nefa rehefa avy eo tsy omena asa akory ny tanora. Dia raha hitanareo zao ny tompony andraikitra ny amin'ny sista tao teo ohatra ny hoe madame Anjara Rofasoa tena mbola tanora eritreriny zao fa azo omena fitokisana tsara ny tanora ka avy mahavita ny andraikiny izy rehefa omena fitokisana fa tsy misy atahorana. Ary izao izay ohatra ny sorako ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena mba tanora aloha le directeur général ao fa raha ohatrany mahasala malasa fisaina raha hoe directeur général amin'ny tanora, dia nefa ny antitra le ao anatin'la directeur général hitako hoe tsy mifandraika amin'la fomba fisaina sy le fomba fiatrika izay. Dia ilaina mihitsy zany a ny fanapaha-kevitra fahasahiana ohatran'izay a amina fomba fitantanana anankiray a na eo amin'ny firenena mihitsy. Iajarabe Zatovo, point focal anao besy madala ohatra mangoro. Sosikevitra telo ny nano arozoko. Ny zavatra nyresan'ny larisa teo a, be dia be ny ministera miandraikitra ny fampananana asa ao anaty governemanta. Raha ny resaka hoe gratuité na formalisation a, décret interministériel zany dia vita, na conseil de ministre zany fampidinika amin'ny ministra amin'ny larobia zany dia fa azo atao. Sosikevitra anankiray zay. Sosikevitra faharoa, resaka hoe fitadiavana asa ho an'ny tanora. Misy groupement eto Madagasikara ivondronan'ireo orinasa ireo. Ny fanjakana zany tokony manantona ireo ohatra hoe fivimpamaha, dia misy any an-dafy misy hoe bourse pré-emploi zay, zany hoe za tsy manam-bola ianarana dia orinasa no miantoka ny vola ianarako, rehefa miasa ao za mamerina an'la vola tsikelikely. Azo atao zay raha ohatra ny fampirarana ny fanjakana amin'ireo groupement ireo. Sosikevitra fahatelo a, resaka concours. Le concours a lasa fitadiavam-bola amin'ny fanjakana le izy. Telo alina ny droit anala ny candidat, ohatrinona fitambaran'izay. Fa maninona le izy raha ohatra atao mamaim-poana ny fanaovana concours idirana mpiasa mpanjakana, satria ny olona efa mandoy hetra. Rehefa mamaim-poana le izy a, mba betsaka kokoa ny tanora afaka mandray anjara, satria ohatra hoe ambatandrazaka any Tamatavy manao concours sady mandoa droit, mandoa frais, mandoa trano any. Zavatra azo ny fanjakana atao tompoko zavatra ohatra n'izany, ka mba ampitanay aminareo ampitondra fanjakana izay misy olo-tena eto. Misaotra betsaka. Misaotra tompoko na amin'ny fitenenana sy mba fohifohy ihany ilay hoteneniko a. Mitodika amintsika fiarahamonim-pirenena aho. Isika tsy manao politika kanefa kosa misy projet mpanjakana zany hoe odof on district on factory, zany hoe mametraka industrie any anivon'ny distrika ao anaty eto Madagasikara. Afaka manao itaky ve tsika? Afaka manao adisisika? Afaka mampanelo lakolosy ve tsika amin'ny fanatanterahana an'ireny projet mpanjakana ireny? Misaotra tompoko. Misaotra betsaka. Ranjaramampy PF teo aloha tany Matsatra ambony a mpanao gazety. Mampanao gazety anazay dia sady manadiady a no manao fanentanana momba n'ity resaka employabilité ity ho ana tanora. Fa tena mampametra-panontaniana hoe vonona ny atrika an'ilay izy ve ilay tanora, sao dia misy fitarihana tokony atao amin'ilay hoe employable ve ny tenako na tsy employable. Izay fanontaniana izay tsy nipetraka amin'ny tanora mihitsy izay fa tonga dia manome tsy ny fanjakana tsy ny rehetra zareo. Ao anatin'ny fanentanana daholo na inoko an'izany. Dia ombonako hevitra ny fanehoan-kevitry monsieur Niaina amin'ny momba an'ilay resaka orientation. Misy tanora zany tena tsy mahafantatra ny zavatra tiany atao mihitsy fa de hoe tsisy ny asa dia mijanona fotsiny eo. Fa raha alefa loloa zany io orientation io any anivon'ny fanabeazam-pirenena
Totuși, am ni clasă de 6e, 5e, de familie, orientare, ne-am atâni celule de orientare în etecul. De metode am avut apătane, macaize, macaize, zanti, gânătoni, am făcut un diploma, am făcut un aracasa, sin si safa, ordinan fa penara nambun. De ce ne-am suscăvte? Ma le fa luluzani orientare, îi fa trefa maspaca, le tanura, se evo manoanli, vei îmi cere inna sau atât ordinan pag. Pe de pe ma nu fiu fanan, te mi se tine ma nu colecționa atestațion mi se tanur. Ne fa refa vătu ma piatar sau de mi-al cal combat când le resa ca veți misi fa ma țin bula sin sis fa anatini fa dar na se ia tocut misi ta nu refa panjara nu ma na sa va we eu esprit d'entreprise eu ți mandin de oaz eu esprit d'entreprise eu am ila manum că no misi ta nu razana tu cu nu fa na min scuzana misi aram sa san ta nu refa panjara nu ma notu ne jeune père jeune père avait une fête sous l'anzani, m'saram ni tanura sa san fa, la sa m'yazouaz foutin zan romaz formation, tis accompagnement, tis coaching, tis monitoring, sa va tramsio zan ni vuni enem ni fitarian. De ni si tete kasa, si resa ka politique esti, fa sa va tatskiarchai, li amne fiarin, de tanura m'la sa foutin manana, tu mis financement, si si. Fond de démarrage, c'est six. Faut vivre tant de temps nous rendre, ben on met chaque dossier dans une fiarine. Remercier trouver maintenant entreprise ou tant qu'un euro. Faut le temps nous raisonner, monsieur Cameroun, autrement miens toulour en a foutu. Faut se mettre. Car c'est une voilà il fait nos comme les ouais. Mille jeunes pertinents, il faut mettre son attention. C'est une fin d'arrangement. Nous faut bizarre. Faran, mumba les ouais. Temps nous raisonner, faut manoumb comme un savage. Mila solidaire zandro tanura reo fa tsy mitokatokana hoe manao zavatra matintinika amin'ny sisa fa raha mitambatra reo mampitambatra an'ilay fahaiza-manao izay azony anivon'ilay toeram-piofanana dia mety ho lasa lavitra hito ny tena farany ny tanora rehefa miditra anatin'ny sehatry ny asa dia tsy maharipery tsy maharipery reo tanora reo izay zao sivy amin'ny telopolo ny stagiaire andraisinay tao amin'ny stationnay fa tena tsisy voaray ireo satria vao misy contrainte kely ohatra hoe mila miditra amin'ny 20 mila taraiky kely sisisa tonga dia miala daholo ka anatin'ny fiofanana tokony apetraka ho an'ny tanora zany accompagnement zareo ny hoe mila maripery ianao a raha manao fandrarana anao anatin'ny 2 taona 3 taona ianao izay vao tena hoe tafa zany fa tsy misy hoe zatra tonga dia hoe eo ny eo dia tonga dia tafa voaka zany izay ny intervention koa dia misaotra betsaka. Nu pare ok, ce fai tu ai nevoie de frasa mon pirene, n-am acasă când zai. Ilai, fa nu vanat, si stia luzani a, ba fa na we, te na mana tatira când lai we a districtarai urnasarai a, așa tot sara, așa era, na fa maninu a cum fa, ti fa daran tizau te fa, ien do tup na rectambun, ien andrimatu flua. Dia fa namany fitaovana metrahantsika tsisika hoe tokony ho tanterahana le izy a fa tsy mijanona ho resaka zany a mba hahafahan'ny tanora misitraka an'ilay asa zany a miainga avy eo amin'ireo orinasa reo satria ilay fomba fijery sy ilay vinavina azo lazaina hoe tena tsara fa ahoana ny tanterahana azy ary io mantsy misy fanambena anankiray koa ny avy any amin'ny olom-boafidy ny fotony e isika matetika zany a miandry ny olom-boafidy ny fotony ihany koa zany hanaovako an'ilay adisisika satria izy moa mifidy ny tetibolam-panjakana tetibolam-panjakana nge ny solombavam-bahoaka no mifidy azy a dia miaraka amin'ny senateur mifidy azy a raha jerevantsika ny tany solombavam-bahoaka eo anivon'ny antenimiera-pirenena mety 20 angamba ny solombavam-bahoaka avy eto Analamanga ahoana moa no tsy hahafahan'ireo solombavam-bahoaka avy any amin'ny faritra hafa
andetoka hoe mametraka mba ho laharam-pahamehana ny vola tonga dia tonga dia mankany amin'ny faritra sy any amin'ny kommune ahafahana manatanteraka ny zavatra ohatrany ireny zany a, fa tsy hoe mijanona amin'izao tsika hoe ny dimy amby sivifolo isanjato na ny enina amby efatra amby sivifolo isanjato ny tetibolam-panjakana dia voatantana aty amin'ny foibe a, fa ny dimy na ny enina isanjato ihany a no midina any amin'ny fitsinjaram-pahefana zany. De mila dingana le izy ary mila dingana misy fahasahina na ho an'ny fitondrana foibe a, na ho ihany koa an'ireo olomboafiditsika zay any amin'ny faritra. Mila dondomintsika ny varavarana tena hiady ho an'la tombontsoa an'la faritra sy ho an'ny distrikta misy atsika mba tsy hijanona fotsiny zany a olomboafidy ao anatin'ny fotoana fohy a, de marefirefo amin'ny fitadiavana ny tombontsoa amin'ny faritra rehefa avy eo. Misaotra tompoko. Ny azonareo tanora ambara mahakasika an'izay hoe matetika araka ny fanehoan-kevitra teo hoe matetika ny tanora miandry tolorana foana ary tsy matatitsy zavatra miaritra zavatra mafimafy. Ny azonao ambara mahakasika an'izay tompoko. Ie, izay indrindra no nanamafisanay an'ilay resaka famoronana asa ho an'ny tena manokana tany amin'ny distrika izay misy anay, satria izay tokoa no tena hoe toe-tsaina anisan'ny manimba ny tanora amin'izao fotoana izao a, miandry an'izay hoe io misy asa dia ataovy, nefa be dia be a ireo zava-misy a eto amintsika eto Madagasikara mihitsy a izay azotra andrana azotsika atao a ny mitady vola amin'ny alalan'ireny zava-misy ireny. Isaky ny faritra angambotsika manana ny zavatra mampiavaka tsika na fambolena io na resaka fizahantany tsy fantatro, fa ny any aminay izao fantatro hoe resaka fambolena dia nampirisiana mihitsy ilay tanora nandritra ny fampiofanana hoe ety amintsika izao a betsaka mivady, ahoana ny fomba ataontsika mba hahafahantsika mampidi-bola amin'ny alalan'izany vary izany, mba tsy hanafaratsika intsony a ny ivelany a fa ny eto amintsika ihany a dia afaka mamatsy ho an'ny olona be marobe. Voatabia rehefa miakatra izao a be dia be dia simba ireny a, ahoana ny afahantsika mba tsy ho verivery fotsiny a izay vokatra misy izay a, fa ahodina mba ho maharitra ampiasaina foana tsy ho very an-javona izany a ny fikarakarana anazy. Dia eto izany a dia ametraka amintsika tanora hoe ny tenanao aloha ataovy mihitsy a izay hoe ahafahanao manao zavatra, aza miandry ny fanjakana sy ny hoe tompony andraikitra ambony misahana ny asa, fa manaova ianao zavatra dia izay zava-misy ahafahanao mampidi-bola ho anao a iny no tohizo a sy trandrao a ahafahanao manangana zavatra maro a sy betsaka. Fa ny fanjakana tsy hanome asa ho antsika foana, fa isika mihitsy no mamorona ho antsika dia zareo no mahita ny zavatra ataontsika dia manampy sisa no ataony. Izay angamba no afatra sy teny azoko lazaina. Manareo avy eo anivon'ny faritra Vatovavy. E, faritra kely ho antsika tanora amin'izay hoe sy farisiana moa izany amin'ny hoe sady hoe tsy maharipery amin'ny zavatra atao. Io moko izany matetika tena zavatra hoe toesainana ny tanora io matetika hoe rehefa ohatra hoe misy zavatra atao a dia matetika raha vao lavalava izay dia efa lavabe izao ka ohatrany mahakamo be. Dia igny zavatra igny nefa sy fantatra ho vokan'ny zavatra igny nefa raha anao nefa maro-pery eo anao izany hoe amin'ny zavatra ataonao rehetrarehetra mety sy hoe amin'izao igny a na afaka roa taona na afaka telo taona agny mety hoagny anao vao mahazo an'igny récompense igny ianao hoe ity zavatra ilay nataoko tary efa ela be igny. Dia ohatran'izay zany ilay fomba fisaina tokony hompitasika ananantsika tanora rehetrarehetra zany. Dia eo koa ilay fifampizarana amin'ny hoe partage izay hoe anao raha vao misy zavatra opportunité ohatra antsika tanora mihitsy ilay izy dia tokony mizara anao amin'ny namanao hoe misy zavatra ohatran'izao any agny mba manova ampiresene misy me misy zany fomba fitenisika tanora ataovy lesy izay a, fa mety ho hitanao ihany vokany igny rehefa any alohaloha any hoe ohatran'izay. Raha vao misy zavatra hita zany dia hoe partagena foana hoe ty zavatra ty ne mahasoanao ty fa ataovy fa ho hitanao ihany vokany rehefa any aoriana any. Misaotra indrindra. Nisy fanamarihana maromaro toy ny atefa ho antatra anivon'ny ministera mahakasika an'ireny hoe olana any anivon' ireny fandraisana tanora ireny a, eo ihany koa ny resaka coachina hoy izy teo, ihnany azonao ambara mahakasika an'izay tompoko. Ie, loan'ny any ministera dia
Ny ministera izany dia manofana fotsiny a manome ny toko paikady rehetrarehetra manoro anareo tanora fotsiny ny ministera mba ahafahanareo a miditra amin'ny izany sehatry ny asa izany. Fa ny tena inisiativa dia avy any aminareo tanora tsirairay ihany. Nareo tanora tsirairay ihany a no miezaka hoe inona no asa mety aminareo a, mety amin'ny toe-batanareo a, mety amin'ny toe-tsainareo a, dia nareo ihany no manapa-kevitra hoe hiditra amin'ny sehatra ohatra izao a dia manantona anay ministera. Nareo rehefa avy eo a manontany hoe ay izaho te hanao zavatra ohatra izao a dia inona ny zavatra no hoe mety ho ataoko a dia manoro anareo fotsiny ministera izay angamba no raha hoe manantona ny ministera mety ho sarotsarotra ho an'ny tanora raha ho any amin'ny faritra hafa manao ahoana hoe aiza marina ny tena andehanandireo tanora ireo izany efa misy raha tsy mangaika amin'ny ministera any amin'ny faritra afaka mandray any ankizy tsirairay izany hoe afaka mandray daholo izany afaka mandray daholo a eran'ny Madagasikara. Fantanina anakefatra farany ngamba ny raisintsika atao anatin'ity adihevitra ity a dia ho faraparana antsika. Ia mbola tsara aby jiaby. Za jeune point focal ny faritry Diana. Voalohana akendriky makasiky temintsika hoe fampananana asa ndraiky fandriam-pahalemagna. Koa tamin'ny faritry nisy zahay tany zegny tegna ny hita fa tegna ny mifampiankiny mariny le tsy fanagnana asan'ny tanora ndraiky fisian'ny tsy fandriam-pahalemagna amin'ny faritra araiky. Fôtony nagnino izany volagna zegny? Koa haintsika zegny koa tamin'ny 2009 tegna ny nalaza be taminay tagny resaka fôroche le tsaiky le andian-jatovo azafady le mandrava mamon'olo sinsisa regny. Dia tafarafara amin'izegny koa farango nisian'ny bajaji na tuktuk na taximoto amintsika agny igny ndray olo fo gaga hoe foagna tampoko io fôroche io. Donc zegny eto zegny zahay miconfirme fa tegna ny nisy nisian'ny fandriam-pahalemagna tamin'ny faritry nisy zahay le fanomezagna asa ho an'ny tanora. Magnarakaraka zegny koa tamin'ny projet OBSMADA na tamin'ny adisisiky zegny na tamin'ny projet communautaire. Le thématiquenay zegny mikasiky délinquance juvénile ndraiky insécurité fifampiankinandroro hoe io. Tagnatin'izegny amin'izegny zahay nagnano fagnadiadiagna dia hita tao fa tsy tanora agnatin'ny fikambanagna no tegna ny mifoka zava-mahadomeligny. Matetiky le tanora tsy agnatin'ny fikambanagna zegny tegna mifoka jamala, drogue sinsisa regny. No sabirô koa zegny no tsy anasa. Dia tamin'ny projet communautaire nataonay tambanja ciblenay zegny zay kofa magnano raty tamin'ny faritry Diana tagny zegny priorisena le tanora agnatin'ny fikambanagna amin'izegny zegny mba miincité le tsy agnatin'ny fikambanagna igny miditra agnatiny ao. Nefa amin'izegny koa natao amin'izegny fagnadiadiagna le olo tegna ny cible le tanora tsy agnatin'ny fikambanagna dia voatery zegny zahay tsy maintsy nangala le tanora tsy agnatin'ny fikambanagna le mifoka zava-mahadomeligny regny amin'ny alalan'ny fagnamboarana savon ndraiky charbon écologique zegny projet nataonay tambanja tao. Eto amin'izegny zegny isareko antsika jiaby tonga eto alohantsika hiaraka hifarimbogno andeha agnampidriky tanorantsika le tsy agnatin'ny fikambanagna igny hoidriky eo. Ireo bôka teo amin'izegny kofa nahazo fiofanagna igny ireo bôka tanorany ambanitra tsy tagnatin'ny fikambanagna tao igny automatique zegny akô nidriky tagnatiny tao. Merci. Aoarina kely ao azafady indrindra. Jean Christin filohan'ny tambazotra ny tanora mandala amin'ny famarinana sy fahitsiana eny amin'ny Université Fianarantsoa na atao hoe RSI. Izahay dia isan'ny tanora ny sitraka an'ilay tetikasan'ny OBSMADA zay mahakasika ny microprojet ilay izy dia nanao an'izay tetikasa atao hoe tampoko izay na tanora malagasy miady amin'ny kolikoly. Misy teo amin'ny 20 teo ny ankizy volontaire nanateraka an'ilay tetikasa ary dia ankizy tany amin'ny 500 tany no nisitraka an'izay tetikasa izay. Dia misy zavatra vitsivitsy angamba ho zaraiko amintsika makasy nandritran'izay nanaovana izay tetikasa izay. Raha mijery antsika raha nikany université manokana dia isataona dia eo ampianatsa ray alina io ny raisina isataona. Dia nefa isataona koa dia mamoaka chômeur tsy haiko hoe firy alina isataona koa izay université izay.
De sus chef să gamba, zai nu, o atulță o ani ministerul fa penară în zinza. Să ție le izan tenă nisca, zan tenă napala ilă nele izea, să ție rai universitate penară ce mă duc în resană. De tenă ue, mseța o nat în zai ue, fa panza rana, nita nu răzai. Ți lază fuți neau fa nisă în zai, de casă zai tanue, în bambua, fa împlină bambu zai le iz. De le iz din bambu nefa, să avea să vadă, să avea să rețeleță le iz, surtu fanaca, sacafu, azi tot să avea zai. De ne fara niza fanda lufa ministera ni fapenara na tenta ni futona na investitura prezidant de sinana na futona izi nsidika nreo standre ne fara de tena we vugatsa nzai falalana zai se unta nura zai le izi de ina mwenye vata teko pita de we tukun mba miezaka ya nareo ministera mba mvalorize njinza njinza nresaka fapenara ito Madagaskara lu zan we tuana lu zan universite chika tia tia betaka ni formation zai umetika. Ne fa faptova nareny université reny a de tena zara rafa misy ho ariko manokana fotsiny zao aminay manao informatika zahay de na fitaovana ara anaovana an'izay resaka informatika tsy misy zany hoe sosikevitra zany raha avy amin'ny mpianatra manokana le izy de hoe raha ti ampanjarany ankizy atsika de ampahambeo fananana ny ankizy a amin'ny alalan'izay hoe resaka fanjarana zay ohatra ny karaha ataon'ny projet obesmada teo iny hoe ambeo subvention zay ankizy manana meilleur projet ao anatin'izay ao anatin'izay université zay mba hahafahan'zareo miditsa kokoa landala am'izay resaka fanjarana zay. De mifarany moa zany amin'ny resaka service publika, eo amin'ny service publika zany tena manahiranay eo amin'ny ady amikolokolo le izy surtout am'le resaka budget zay homena ny mpiasam-panjakana zany. Rehefa tarany karaha mpiasam-panjakana de eo matetika miteraka n'io resaka kolokolo io, indrindra ihany koa ny resaka famatsiana ny asam-panjakana izany hoe lasa ny vahoaka an'izay izay tokony sitsaka ny service publika ry zareo no lasa an'izay manefa no lasa mandoa volabe an'izay amin'izay zavatra tokony sitsanyzareo ara-dalàna izay. Misaotra atsika. Azafady a, somary faela nanangatanana de azafady aloha mba manoroatra iteny. Ya, avy amin'ny faritra nosy. Marina hoe zany hoe raha ohatra hoe ametraka tolotr'asa fanjakana hoe zato amby arivo de hoe recruter tanora fa rehefa tsy ao anatin'le finiavana anao le asa tsy mandeha eo, zany hoe mila fitiavana mazava ho azy. De nisy fotoana zaiko angamba ministera nanao tolotra hoe fampiofana naragasa de maro be gny asa natao tamin'izay, misy resaka hoe mécanicien patisserie receptionniste sy ny tariny de nandeha le fifanana nefa gny mampalahelo maro gny tanora nanoratra anarana hoe hanao le fifanana ohatra hoe mécanicien satria manko zay zao presque hoe misy any Fort Dauphin. Raha ohatra resaka usine de resaka mécanique gny tena tsake fampadiavina nefa nandeha le fifanana efa hoe tamin'ny 2019 nisy le izy hatram'izao mbola patissien no mbola nampifanana hatram'izao patisserie hatram'izao ohatra anahy manokana moa zany zao nanoratra hoe resaka mécanique nefa hatram'izao mbola tsisy antso. De zay zany mba angatahako amin'ny ministera ny asa hoe mba aiza ho aiza le izy am'izao le fifanana satria maro leo tanora miandry mianjandra le fifanana. Nareo moa ny teny mazava ho azy teo hoe mila manana traikefa raha ohatra hanao asa anankiray nefa misy le tolotr'asa le tanora te postile nefa le traikefa tsy ananany na formation tsy nandalovany am'le asa de hoana moa zany ny postileny andainga ve zany na CV efa nanao fifananioana nefa tonga ny entretien tsisy zavatra fantany. Sotra tompoko. Sotra tompoko miary point focal avy any Orombe. Mahakasika ny tanora moa le resaka de mba hitondra fanazavana kely tompoko a sady fifampisarana. Matoa moa zany ny tanora zany hoe mandeha ny resaka fa tsy ampy ny fampananatra ny tanora de maro ny tanora tsy anasa. Noho izany zany de mitodika antsika ao ministera zany fa misy lesoka be zany ao. Mila ezaka zany tsika ao ministera amin'izay fitsinjovana ny tanora zay a matoa mibetsaka le fitarainana teo. Eto ihany koa nefa zany de te hitodika amintsika ray aman-dreny zany miankina amin'ny fanabeazana avy any an-trano ihany koa io satria misy lalàna ihany koa mametraka apetraky ny fanjakana raha tsy mahazo mampiasa zaza tsy ampitoana nefa zany tena marina tokony ho beazina de ny mbola any an-tokantrano zany le zaza mianatra miasa tsikelikely atrany an-tokantrano. Zay zany a tokony tindrena anankiray a le hoe fanabeazana avy any an-tokantrano a mba ho vahaolana am'le hoe le zaza tsy tokony mila miezaka ny tanora fanabeazana avy any an-tokantrano. Isan'ny lesoka ihany koa ny système éducatif eto Madagasikara. Tena mila fanavaozana zany système éducatif antsika eto Madagasikara satria beazina haka diplôma fotsiny le zaza fa tsara kokoa tsika raha mba maka ohatra amin'ireny système éducatif any Eropa avaratra ireny any Irlande du Nord sy ny namany ireny zany a tena tsara satria mampianatra avy hatrany le tanora
ne zavatra ianaran'ny fahakely an tonga dia ino no spécialisation ataony an mandrapahalehibe izay toko mba fampizarana farany an dia ho anahy manokana moa izany ny fampizarako dia hoe mbola mpianatra ny tenanay dia efa sady miasa ny mianatra vao afaka baka dia sady manao réceptionniste de nuit ohatra fotsiny an miditra amin'ny alina mirava maraina dia miditra amin'ny valana amin'ny université mba hifampizarana fotsiny tompoko hoe mila mianatra asa ihany koa misaotra tompoko angamba misy fantanina efatra fara no raisintsika rehefa avy eo a fa mialohan'izay aloha dia izy ngamba ny fanamariana izay natefa tamin'ny ministera dia mangatana an'izay valin'izay safaty le momba n'ilay fantanin'ilay ramose tatsy angambany a no tonga dia ho valiako a momba n'ilay hoe fiofanana hoe aiza ho aiza ilay fiofanana izao ie marina tokoa fa misy a ny fiofanana efa nomen'ny ministera isaparitra ireny fa ireny aloha izany a no tafiditra tao anatin'ny programma ministera tamin'ity taona ity fa ny amin'ny taona ho avy a dia efa betsaka ihany a ny karazana fiofanana izay homenanareo a na any amin'nyfaritra izany a na ny eto toerana eny azy tompoko fantaniana efatra farany angambany a dia atambatrantsika ny anankiray solotena atao ampovoany ato a dia ny solotena fa riarihinary a dia solotena atao amin'ny zoriny ato a dia ny ary amin'ny tena farany arinary indrindrany ie ianaba amin'ny fanilon'ny madagasikara diosezina Antananarivo ie a mahatanoranay dia misy ihany koa ny eritreritray a eo amin'ilay hoe fanirinay izany mba hoe any amin'ny klasy a any amin'ny troisième ano any dia tokony tonga dia arotsakany a ny programma n'asa satria ny fiasanana dia mianga fa amin'ny fianarana e dia tokony mba hoe ampiany a dia tonga dia misy hoe fiofana arakasa amin'izao any raha tsy mianatra amin'ny ankizy a dia lasa mitanora dia lasa manambady izy matoa izy nefa tsy mianatra mety mitany tsy fahafahany ray aman-dreny dia tokony hoe raha ohatra hoe eo amin'ny klasy dia troisième izy ohatra miala fianarana tsy vitany ray aman-dreny raha mba atao nisy fiofanana arakasa afaka mba hatrandrany iny a tsy voatery hanony fianarana intsony izy izany a fa mba hoe ikeo mba mana hoe eritreritra dia amin'ilay hoe tanora miantso toloram-potsiny ie mety marina ihany izany nefa mety tsy marina koa ohatra miandro tolora fotsiny ohatra hoe resiko aminahy tsy hoe io vako dia io any fihitra mihinana zavatra aho zao tolotra vaniny a dia mba afaka ay afitahako manao an'izao ity raha tsy misy zavatra mpilongana nyvaingana izany a tsy hahafahanay ampotra ny zavatra tao anatinay izay mety manana faniriana be diaibe ny tsinay atao a nefa ny tsy voavoakanay raha tsy misy zavatra ay zao kay mety amin'izainy sotra indrindra tompoko solotena ariariinaria zafaty indrindra ohatra nambe fitenenana aro ny aina avy amin'ny faritry vakana karatra ny tiako atonga ny tiako tenenina izany a hoe le sehatry ny fampianarana tokony mba hamoraina izany satria raha amin'izao fotoana izao dia tsy nataon'ny olona tsy manam-bola ny fianarana ambony sy ny anjery manontolo dia ny manarak'izay koa ny resaka développement personnel izany tokony hoe any amin'ny lycée dia efa ampidirina fandaram-pianarana mba hahafahan'ireo tanora mahafantatra hoe ohatrany ahoana ny zavatra tokony ataony sy ny hoe mila fantany alohan'ny tenany izany a alohan'ny rosoana amin'ny sehatry ny asa sy ny fandrarana dia manarak'izay a ny ady amin'ny kolokolony ny satria ny kolokolo anisan'ny fanetry be ny firenena dia ny anontaniako hoe ao ministera ve miara-miasa amin'ireo vondrona miady amin'ny kolokolo dia efa mba misy vokatra azonareo lazaina aminay ve tsotra toko misaotra besiky nanome fitenena ary zay poin focalny besimada agny asimasinanana dia ny avy amin'ny tenako manoka aloha raha zare manokany any aminay asimasinanana aisany manan-karena ohatra hoe araina kibonytany siala be diabe ny projet agny aminay asimasinanana dia ny fangatanay aminareo amin'ny tompony andraikitra ao amin'ny fampananana asa vo tonga ny projet mihino angamba fa mandala aminareo ary mandala ao amin'ny région amin'izao fotoana zao na de be diabe ny projet agny maro ny tanora ny sianasa zara raha hoe 20% tanora no voaray miasa ao amin'io projet io fa olo avy amin'ny faritra hafa nefa ny zanaky ny faritra asimasinana raha zay resaka manokana ny ao amin'ny université fianarasoa mihina angamba sy lasa-daza ny mpianatra ao efa be ny expérience na ny ao amin'ny région asimasinanana mizanona ao fotony efa maro ny expérience mba io zany ny angatanay mbo zerevanareo ao amin'ny fampananana asa misaotra tompo ny ahy izany a lafi ny hafa mihitsy ny anaty amin'ny resaka fampianarana sy ny asa mpanjakana zany matetika ny avy aty Antananarivo a mandeha miasa any aminay anandro ihany dia ny ataondry zareo rehefa avy aty manka IM fotsiny dia miasa quelques mois
Rehefa avy eo ry zareo dia manka certificat médical. Ah, tsy afaka miasa fa ohatran'izao tsy salama izao. Nefa le critère ilaina ohatra hoe amin'ny lycée a mitady olona manana licence manana maîtrise mpianatra ny mpianatra. Dia ry zareo anefa enim-bolana ihany mampianatra ny tampianarana tsy vita. Dia eo le mpianatra tavela nefa ry zareo miasa avy aty Antananarivo aty miasa dia eo tavela le mpianatra. Ka ny tiako tenenina zany a tokony atao isam-paritra mihitsy zany le asa. Raha ohatra tsy ombe zao a manana manana maîtrise licence aleo le mpianatra avy ao ifotony no mampianatra amin'ny toerana iray. Raha eo amin'ny projet ihany koa misy recrutement local ny any aminay ohatra hoe alako CRS olona avy any Toliara, Antananarivo, Majunga, Iza tsy fantatro no tafiditra ao amin'ny CRS. Nefa ny tanora ao tompoko dia manana baka maromaro izy ao. Dia gaga rehefa rehefa atao le izy a ah tsy tsara le CV ohatran'izao tsy misy le référence ilaina telo le izy zay vao mety. Ah izy amin'izay zany no anana ny tanora hiasa amin'izany. Misy sakana eo amin'ny mpampiasa zany no ahitako hoe ny tsy fananan'ny tanora asa. Misaotra tompoko. Mankasitraka antsika rehetra tamin'izay fa nehokevitra izay a dia iny ihany koa no mamarana nataontsika hoe fandrarantsika fitenenana fa irosa amin'ny famaliana angambany a ny avy eo anivon'ny ministera satria tato avokoa ny atefo izay ankamaroany fanontaniana izay a dia irosa amin'ny afatra faranyntsika avy eo. Misaotra. Ay momba le hoe miara-miasa amin'ny ambiankovy ny ministera amin'ny resaka le fanaovana indrindra fanadinam-panjakana ireny. Ie tena miara-miasa tokoa mihitsiny a ny ministera raha tsy ilaza satria ny raha tsy ilaza fotsiny a zao hoe nisy zao ny concoursna gendarme angambany fantatsika rehetra angambo izay a dia nalaza be tamin'izay fotoana izay hoe a tena ohatrany hoe misy kolikoly a na ohatran'izay dia naverina nijerena tsirairay mihitsy a ny ny mombamomba ny ankizy tsirairay hoe tena le ankizy tena tokony ho afaka tokoa ve sa tsy izay nefa ny any concours nefa ny raha malala fa tsy maintsy miara-miasa amin'ny asam-panjakana ihany. Dia manarak'izay ihany koa ny eo amin'ilay hoe ny fangatahana izay nataonareo teo a dia voaray tokoa ilay izy a fa ny tenako moa eto a dia tsy dia afaka hoe manapa-kevitra an'izay ihany fa ho ampitaina any amin'izay lehibe iantefanyny izay tokony antefany a ny fangatahanareo rehetraretra sy ny sosikevitra dia tsy maintsy homena anareo ihany ny valina. Ny fiatraditra firaisamony pirenena. Misy tondrako fanampanazavana ihany angamba ny sady manao ahitaky ihany any eto izany a ho antsika mpitondra fanjakana zany a tokony mba alamitsika io olana eo anivon'ny anjelimanontolom-panjakana io zany a amina resaka fitaovana amina resaka entimanana ary marina la teniny tanora teo hoe tena io tokony ataontsika laharam-pahamehana satria lasa mitsilopilopo la anjelimanontolo ny oniversité mpanjakana indrindraindrindra ny any amin'ny faritra indrindraindrindra ny any amin'ny faritra dia lasa manjaka be voatery ny ray aman-dreny zany zay manan-katao a tsy maintsy mandefa ny zanany any amin'ny oniversité tsy miankina dia izay ve ny politika antsika hoe aloha andeha any amin'ny oniversité tsy miankina ny ankamaroany zaza malagasa mba tokony ho ahoatrantsika ilay oniversité mpanjakana mba hamaly an'ilay tolotra zava-misy fa isan'ny tena zavatra hitako hoe manimba ny tanora amin'izao fotoana izao zany a io ataoko hoe fanaovana anjorom-bala na tsy tena fanaovana laharam-pahamehana ny oniversité mpanjakana io a ka lasa mampirona ny ray aman-dreny izay manan-katao ihany a mandefa ny zanany amin'ny anjerimanontoro a privé ndraindray koa mieritreritra hoe sao dia le mpampianatra ao ihany satria le mpampianatra ato ihany ndray no mampianatra ry amin'la oniversité privé a manao ataonyko totony aty amin'ny oniversité mpanjakana dia lasa izy a mandray andraikitra any amin'ny oniversité privé a misy mila jerevany zany ary ny mpanjakana ny tokony andrindran'izany fa tsisy afaka andrindran'izany afa-tsyireo a tompony andraiky mpanjakana dia mila apetraka ilay fifehezana zany mba tsisy izay zavatra izay. Ny faharoa manarakaraka an'izay a eo amin'ilay hoe traika efa hoentiko aty amin'ny amin'ny sista tao ny resako antsika indraindray alohany a tena izahay manokana zao te haniry mihitsy rehefa manao fa fitadiavana mpiasa any amin'ny faritra hoe mba olona ao amin'la faritra no mahazo an'la tolotrasa
fandretena tsy misy olona mafeno an'le fepetra ilaina hoe mety le araka an'le resako anareo teo hoe lasa somary latsa-danja ilay fanomezana ny fahafahamanao any anivon'lene oniversité any amin'ny any amin'ny faritra de lasa misy elanelana ho azy zany a lay olona misitraka avy aty amin'ny fampianarana avy aty amin'ny oniversité aty amin'ny fohibesany amin'ny faritra raha tsy teny fotsiny azy eo amin'ny resaka toekarena sy ny ekonomia sy ny anina io a hitanao mihitsy hoe misy elanelany betsaka zany a ho an'izay mianatra avy any amin'ny faritra sy ho an'izay mianatra aty amin'ny fohibe de resaka ohatr'izay zany a mila tsaraina ny faharoa manarakaraka an'izay ihany koa tena mila eo le fafandraisana traikefa tsika atao amin'ny obsomada zao mba miezaka mihitsy hoe any amin'ny faritra zay misy atsika de mandray andraikitra le olona any amin'ny tanora any am'izay faritra misy atsika fa tsy hoe any amin'ny toerakafa de mandefa olona any andray andraikitra de zay fomba fisainy zay aloha tena tokony hipetraka ary a averiko foana hoe manana didy amin'io ny olom-boafidy sy mipitarika avy any amin'ny faritra manana didy amin'io ny olom-boafidy avy any Tsiombe ny any manany avy any Ambovombe averiko foana hoe ny olom-boafidy any amintsika ngeny manapaka ny politika satria ny politika tapaka ao anatin'ny lalàna reo politika ireo a tokony tetatateraany mpanatanteraka fotsiny fa lay olom-boafidy a avy any antsika avy any amin'ny faritra tokony hijoro hanome tombontsoana any amin'ny faritra de izay zavatra izay averiko foana hoe tsika tanora any amin'ny faritra tokony mijoro a mba hanome ihany koa aitaksy adsisika amin'ireny olom-boafidy avy any amin'ny faritra antsika ireny a hanome laharam-pahamena zany no entimanana any amin'ny faritra misy atsika satria avy ao amin'io antenimiera-pirenena sy antenimieran-dolon'io daholy a ny politika sy ny lalàna hitondrana ny firenena eto Madagasikara de manentana antsika hanamafy an'izay adsisika izay satria mety manova zavatra izay raha tena mametraka tsika avy any amin'ny faritra zany an'izay a fomba fisaina sy fomba fiasa izay homena roa minitra avy sika anao fa andravonana an'izay rehetra voalaza teo izay a sy hanomezana an'izay hoe inona ny tena fetikevitra tiatsika ho ambara ao anatin'izao ady hevitra izao a dia homena ny zita larisany fitenenana amin'izay ie ny afatra tiako apita so famidinana an'izay rehetrarehetra voalaza izay a dia isika tanora mihitsy a ilay zavatra tonga ao an-tsaintsika ao lay zavatra manitikitika atsika tsy faniritsika izao trandrahana sy tatero avy atrany tsy voatery anana volabe ianao vao afaka manangana orinasa sy hoe afaka manana asa ho anao fa miainga amin'ny zavatra tsy kelikely a dia manitatra ianao manitra de farany ianao a lasa manana zavatra goavana be mitadiavy isika mihitsy zany mila manana fitiavana anatanteraka zavatra anankiray a fa tsy hoe ataotao fahatany lay izy aza mametraka mihitsy sika hoe noho ny antony ry no anaovako an'izao fa hoe vokatry ny fonao a sy ny fitiavanao no anaovanao ilay zavatra fa ny zavatra rehetra dia miainga amin'ny fitiavana avokoa faharoa manarak'izay a ho an'ny ao amin'ny ministera efa manao zavatra izay tanora efa misy zavatra ataonay miangavy izay a aza atao hoe dininareo akaiky na hoeritreretinareo fa rehefa misy zavatra mba atolotra hitanora misy fangatanana zavatra efa misy ataonay a mba ampio izahay a mba ho tanterahana avy an-trano fa tsy hodinina akaiky akory mankasitraka anao avy eo anivo ny faritra vatovavy mesazy ampita zany amintsika namana tanora namana rehetra hoe isika io zany a afantatra ny zavatra rehetra amin'izay hoe sepase agny amin'ny toerana misy atsika rehetrarehetra any hoe dia izay zavatra zay nefa sy anao atsika no mahafantatra hoe zao ny olana zao ny olana zao ny vahaolana tokony ho azotsika mampanontsoana ny faritra misy atsika tsirairay dia zany hoe mila mivondrona asika zany hoe maromaro amitanteraka hoe misy tanjona tsatsarana na vina ho tsatsarana mba hahafahana mampanjoso ny faritra rehetrarehetra misy atsika saotra indrindra feo anivy ny ministera ny amaranako azy angamba dia hoe ny resaka fampananana asan'ny tanora dia tsy miankina ho an'ny amin'ny ministera rery na ataoko hoe miankina amin'ny ministera ihany amin'ny lafindray a nefa tsy ny ministera ny fampananana asa rery a fa tafiditra daholo angambany a ny hatramin'ny ministera isatsokajiny
de tsy miankina amin'ny ministera rehetra reo fa fanampiana fotsiny no anay ministera sy fanamorana izay zavatra rehetrarehetra izay etaetanareo fa ny tena hoe ny inisiativa angamba ho averiko foana dia avy any aminareo tanora ihany mila anareo tanora izany a mba hoe tia karokaroka mila anareo koa mahafantatra ny zavatra tianareo atongavana fa zahay dia mpanatanteraka fotsiny izay etaetanareo izay angamba avatra nifiny firaisamony pireneny Misaotra amin'izay zavatra anankitelo lehibe no resako a ny voalohany indrindra aloha zany a ilay fitsinjaram-pahefana tena izy a hitako zava-dehibe izy io a satria raha ohatra zao nisy fitsinjaram-pahefana tena izy ka manana fahafahana manapa-kevitra avy hatrany sy manana fahafahana andehataoko hoe misy an'la antomanana ny faritra tsirairay avy a dia mety tsy nilan'izao avy aty atỳ nasionala tsika ianao n'ity debat ty fa tany amoronomania ihany dia fa voafaritra ny tany amoronomania dia fa afaka nandray andraikitra sy nandray fanapaha-kevitra avy hatrany a reo tompony andraikitra eo anivon'ny amoronomania na ny any androy izany dia mila petraka io fitsinjaram-pahefana tena izy io a ary tsika avy any amin'ny faritra ny mila mametraka ny tsindry a mba hahafahana mametraka an'izy io satria raha ny aty amin'ny foibe no angatahana anome a dia mety hijanona eto dimy folo taona dimy amby folo taona roapolo taona tsika tsisy fitsinjaram-pahefana tena izy io ary tsisy entomahana hiakatra ampiasaina ny anivon'ny faritra zay zany a tena ino mantsy zany a misy akondry tsy amin'ny fampananasan'ny tanora ihany a fa amin'ny fomba fitondrana n'ilay firenena sy ny fomba fandraisana anjarany olom-pirenena rehetrarehetra mihitsy a indrindraindrindra ny tanora maronisa ny faharoa manarakaraka an'izay a dia ombako mahanareo sosokevitra azo atao mivantana zay nataon'ny tanora teo zany a ohatrany hoe ny fanalefahana na ny atao hoe tsy asiana fre ny fananganan'ny tanora latsaka amin'ny dimy amin'ny telopolo taona orinasa na mety ihany koa sa tsy tataovakehitra aloha mandritry ny ray taona voalohany satria mbola mety hoe sahirana koa izy a azo ampiana ohatran'izay zany a lay fanapaha-kevitra mba hahafahan'ny tanora zay manan-kevitra anatanteraka n'ilay famoronana asa satria isika tsy efa tsy afaka mamorona asa ho an'ilay tanora ihany a dia any zany mba mety ho fanampiana ho an'ny ilay tanora amin'izay a fomba fandraisana ndraiky izay ny fahatelo manaraka an'izay ho antsika tanora manokana zany a dia mila fahavononana ny fanatanterahana ny asa ary a mila fahavononana mialoha be zany izy io a dia etaniko foana antsika amin'ny mahafiraisamonin'ny pirenena malagasy moa zany a mba hiditra amin'ireny a asa tsitrapo ireny a na dia ohatra ny mafy ary lesy satria ahafahantsika manatraika efatra avy avy hatrany amin'ny fomba fandraisana andraikitra ilay izy a amin'ny fahitsiana tokony hananana amin'ny fandraisana andraikitra ary amin'ny indrindraindrindra amin'izany hoe fandalana sy fiarovana ny entomanana sy ny arahamanana sy ny tombontsoan'ny be sy ny maro zany a raha ty amin'ny firaisamonin'ny pirenena malagasy a manokana ny resahana fahatelo a ny rehetrarehetra moa zany a miankina amin'ireo a fitondrana sy ny ara-politika matetika zany ny tanora mandritry ny fifidianana ho avy a dia lasa fitaovana entina kana toerana fotsiny isan'ny paikado ny azonareo tanora atao mihitsy ohatra ny rehefa misy fifidianana enanivon'ny kommuna raha ao amin'ny conseil communal ohatra ny raha vao tsy tanora ny voalohany na faharoa ao anatin'la izy a dia efa mety tsy hanome vahana ny tanora io antoko politika anankiray io a ary azonareo tanora mametraka an'izay tsindry izay hoe raha te hisy tanora mpanapa-kevitra eo anivon'ny kommuna anankiray mazava ho azy a tokony ampidirin'ireo a parti politika na kandida ho isan'ireo ampilatsaka ao anatiny ny tanora dia zay mba rafitra ohatra n'izay mba lisitra misimisy tanora tafiditra ao anatiny a no toany satria zay no azo antoka fa anome vahana ny tanora rehefa mahazo a ataoko hoe fanapaha-kevitra ao anevina fitondrana tray zany zany paikady azon'ny tanora ampiasaina mba hahafahana manana toerana eo amin'ny fanapaha-kevitra eto amin'ny firenena dia misaotra tompoko dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarina ny fiarahantsika tamin'n'ity anio ity ankasitrahana feno ianao tsy nitsaraka taminay hatramin'ny farany a isaorana ihany ko ny aveo anivin ny ministera ny asa sy ny fampananana asa ary nalana sosialy ny chef de service des activités communautaires à haute intensité de main d'œuvre rakoto arimanana manolotso nanatrika an'izao ajevitra izao isaorana ihany ko a i safindratsara franklino a avy any amin'ny faritra vadivavy a i zitala
Larissa, avea nemni faccia roșia mangură, în ouă, în gema tua, în gema mură, în arțona, de talie până tantere, că ni MC stătau. Te izaian, cum am arătat în fiara atică, m-am înceapt afac, tu plăsi, tu plăsi.